Ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ah, miarahaba fa raha Cécile ihany ty. Za ihany ny saingy le roa mifoha raha vao ohatran'ny hoe malaindaina. Fa le izy andrano aloha zany zanak'i sefo koa moa tsisy manala CP intsony de tsy haiko an. De nampime koa le olona le hoe manao gym de tsy raikitra ny gym sy ny nefa misy manao fanatanjahantena be ny aty an-tanàna saika hoe haka ary azo za koa zany mieritreritra hoe raha mihazakazaka moa zany amin'izao le kôkôvy nisinisy zao zao de hoe de avo masque prêt angamba dia sempotra be fa ny sefo koa moa zany tsy inona anie na misy korontana politika de efa tsy miasa ny sefo, raha vao misy aretina de efa tsy miasa ny sefo, na misy olana tokantrano koa aza nefa tsy miasa ny sefo e, ary raha ny tenany koa aza tsy salama tsy miasa ny sefo, fa ny tena olana de ity amin'ilay asan'ny sefo raha tsy misy avy ny aingam-panahy de inona no ataon'ny lahy? De hifoka sa hisotro toaka fa ny aingam-panahy tsy mivoaka? De ty ny an-dRasefo aza fa ny volon-dRasefo efa lava be a, ny anan-dRasefo maniry ohatran'ny hoe de hovakiko indray ty zany fitiony hamoronana feo any indray fa izy no tonony zany tahony de le voliavotra sy voloavotra, voliavotra sy voloavotra. Samy naniry nirongatra na mainty na maitso ny tongatra. Rehefa tsy tendry ny tanana, tanan-dRasefo, aleo dia hamokatra anana. Ny volo naniry tsy tapaka, ny anana nianjo harapaka. Maro no efa nalaina, nisy navadika ho maina. Ongotana tsy mila angady, ny bokona be salady. Rehefa tsy nahazo kopy, le baolina io, aleo manamboatra lasopy amin'ny tongolo fa samy naniry daholo na ny anana na ny tongolo, na ny eny an-tsana ny volo dia mirongatra be manontolo ka dia manasa aho eto ah, reo aloha ny vokatra hatreto, ny volo natao ho jerena, ny anana tsy mila heno, na ritra na alain-jony dia mafa-po izy tony, za variana amin'ilay naka sary, hay efa kely ny valo. Akamataka izy ao ahay inona ny laokanay anana tsy mety may ka natono nandrahona milay zay tapitra. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao izany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany a! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxibe. Tonga ity ilay andro malaza, tonga ity ilay andro tena tsy ho adinon'ireo kilonga ho an'ny fiainany satria androany ry zareo ireo no hanala ny fanadinany voalohany indrindra hatrizay niainany ry Larissa dia tsy inona moa izany fa ny CPE. Miarahaba antsika rehetra aloha, miarahaba ny ato amin'ny studio dia miarahaba ny mpihaino. Salama e! Ie, androany mihitsy ny fanadinam-panjakana CEPE, izany hoe anaovan'ireo kilonga fanadinana. Kakitaka kely. Katsitaka kely. Mirary soa sy ny mirary soa mba ho hainareo daholo ny any ary ho afaka daholo izay manala rehetrarehetra amin'izao na dia misy ary ny sakantsakana maro samihafa nanoloana ny fiatrehana an'ity Ka izay mihitsy manko. fanadinana ity. Izy ity tsy dia tokony efa tamin'ny volana jona tany no efa nanatontosana an'izany fa noho ny valanaretina izay raha nahita moa izany teto amin'ny firenena dia voatery nahemotra ilay izy fa mino kosa fa efa nanomana ihany ny ankizy ny tao anatin'izay fotoana volana maromaro vitsivitsy tsy nianarana izay. Satria efa elaela ihany manko izay. Mba hamindra fo izy dada zay. Eh, mba hamindra fo ihany Raha koa. misy tsy fahaizana ankizy manao ny anarany na ohatr'izany dia mba tsika rehetrarehetra ny mpampianatra izay mitsara ny ino moa izany? Ny copie. Feuille d'examen. Eh. Mba hilatsahan'ny Fanahy Masina daholo. Ilay izy kosa aloha Larissa mamindra fo amin'ny rariny fa tsy hoe anontaniana kosa hoe inona ny capitale en France dia nataoko hoe Beijing dia hoe tokony hamindra fo amin'izany ve le. Ireny ange aloha tsy tenenina e, tsy tenenina izay zavatra izay fa mba hoe zavatra afaka mialana. Ah, mialana anazy. Anarana moa izany no tena notenenin'i Eric omaly e. Fa raha misy koa ny zavatra hafa tokony. Izay mihitsy ny risika. Fanontaniana sarotsarotra izay. Ie, efa ampahatsiahivina aloha tsika fa mivantana ny fandaharana amin'ity talata voalohan'ny volana septambra ity, izay ahafahanareo, afaka arahanareo amin'ny pejy Facebook ny RDJ 96.6, dia eo ihany koa ny YouTube RDJ FM 96.6 FM. Aha, azo adino ihany koa fa ny Galana sy ny Orange no manohana ny fandaharana. Izay mihitsy ny tena. Dia mbola misy koa ny canal 339. Ein, izay mijery feo nareo fa tsy misy sary akory fa mijery feo, ein, mijery feo izany nareo sady mihaino ihany koa. Ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia tsy adino ihany koa ry Larissa ny mahakasika ny torohevitra kely maro samihafa efa tenenina antsika ihany ity tamin'ny fandaharana mifohaza fa ampahatsiahivina foana ho an'ireo kolonga na ny ray aman-dreny ihany koa hoe aza anontaniana ilay ankizy rehefa vita ny fanadinana fa sao dia hisy hanontany eo antsika hoe nanao ny ankizy tany vao fihainana tsara ihany ny problème teo. Inona avy no nivoaka tany? Dia ahoana no navalinao tamin'ilay izy? Eh, inona ahoana ny français, nanao ny sisa. Anosy ianareo. Mpanakanto miditra mivantana miarahaba aloha. Izany hoe tamin'ny omaly aloha tsy niditra mihitsy nihaino. Tamin'ny asabotsy aho niditra. Somary nanitsy zavatra kely. Manao hitsin-dalana mazava maharivotra ny rivotra. Ny izao maraina izao moa izany aloha araka ny resaka efa nataoko tanatin'ny iray volana roa volana hoa, ilay toe-po mihitsy indraindray no manahirana amin'ilay hoe asiana mampimeme kely sy hatsikana kely satria voninahitra sy mbola maheno an! Voninahitra sy fitiavana angamba no iresahana azy io satria tantely amam-bahona araka izay resaka izay moa izany ny fiainana ny pasitera namana Rabenja Rakotomaro ho an'izay mahafantatra azy moa izany. Omaly no nahenoana ny vaovao ary tena gina e! Tena gina mihitsy araka ilay resaka efa fanao andavanandrony ankehitriny hoe efa tena efitra fidirana sy ivoahana isan'andro vakizao ny fahoriana. Fa ohatran'ahako izay namany akaiky tao anatin'ny tarika Amborompotsy miara-dia izahay izay mpanao kalon'ny fahiny. Izy dia zoky, namana, tena mpiray tampo, mifampitondra tahaka ny fitiavana, mifampizara ny manta sy ny masaka dia miondrika ambany dia ambany ary dia mizara ny alahelo amin'ny mpino rehetra sy ireo izay fitandremana nandehanany. Ny alahelo lehibe sy ny fikarakarana amin'ity androany ity ny fahenoako azy moa izany ny atoandro no fivavahana sy fandevenana fa dia izay aloha ny alahelo ary fizarana an'izany zavatra izany amin'ny fandaharana. Teo ka. Dre? Tapaka. Tapaka. Tapaka? Eh. Ah, miarahaba antsika tompoko lahy sy tompoko vavy. Salama Francis. Dia mirary soa ho antsika rehetra rehetra amin'ity andro ity. Ie, izany moa araka ny tenenin-dRakoto izany tantely amam-bahona tokoa ny fiainana. Eo anelanelan'ny tantely amam-bahona mbola misy mangananganana. Izany hoe tsy dia tena mangidy loatra, tsy tena mamy loatra fa dia ny fiainana ohatr'izay e. Ary ny tena anisan'ny mampatsiro an'ity fiainana ity, izay zavatra tsy tsapan'ny olona mihitsy izany raha tsy eritreretina sy resadresana elaela, ny mampatsiro, ny maha misy maminy an'ity fiainana ity dia noho izy misy fahafatesana io. Zay. Noho izy misy fahafatesana io no mahatsara an'ity fiainana ity. Fa raha tsy nisy fahafatesana, tsy mety maty izany mihitsy ny olona. Tsisy dikany ny fiainana. Tena tsisy dikany mihitsy ary tena kalvary, kalvery, hoy ny fitenenana hoe fijaliana andro aman'ala. Hanao inona ianao raha ohatra ka mijaly? Hanao inona ianao raha ohatra ka mahantra? Hanao inona, hanantena inona ianao raha ohatra ka ao anaty fahoriana? Tsisy n'inon'inona. Tsy ho faty mihitsy ianao tsinona. Ary tsy hisy fiafarana anie izao fahorianao izao, izao fijalianao izao, fa dia eo ianao, dia eo ianao. Noho izany, isaorana an'Andriamanitra daholo izay fanapahan-keviny rehetra rehetra. ho an'izay mino an'Andriamanitra, ho an'izay mino an'izany Mpamorona izany, nisy namorona izao zavatra rehetra rehetra izao fa sarotra be ny hino azy hoe nandehandeha fahatany amin'izao. Ka dia aoka mba hahay hiaina ao anatin'izay fiainana izay isika olombelona, isika zanaka olombelona, satria araraotina ny fandalovana eto amin'ity fiainana ity. Dikan'izay, ataovy izay faran'izay azonao atao amin'ny eritreretinao azy fa ho tsara aminao sy hahatsara ny fiaraha-monina manodidina anao. CP ty andro androany ty. Avy tany amin'ny CP ny tenako io a, zay no nahatonga ahy somary tara kely minitra vitsy satria raha ny tokony izy amin'ny 7 ora sy sasany ny fiantsoana ao anatin'ny taratasy fiantsoana. Fa ny fifandaminana tao amin'ilay tobim-panadinana dia hoe tongava amin'ny 7 ianareo satria mbola misy ny fifandaminana maro samihafa, anisan'ireny ny tsy maintsy fanasana tanana eo ivelan'ny toerana anaovana fanadinana. Misy ny fanasana tanana vao hiditra an'ilay tobin-tsekoly anaovana an'ilay fanadinana, fanasana tanana amin'ny savony, indrindra ho an'ireo izay tsy nitondra gel main. Fa rehefa hiditra an'ilay tranom-panadinana indray dia mbola misy fanosorana gel main ihany indray koa ho an'ny ankizy mpiadina. Ary misy fifandaminana hoe ferana mba ho olona iray ihany no afaka miditra ao anatin'ny vavahadin'ilay sekoly misy an'ilay tobim-panadinana mba tsy hisian'ny korontana. Ny antony, tsy maintsy manasa tanana daholo amin'ny rano sy ny savony ireo olona rehetrarehetra miditra ao ireo, na ny mpianatra aterina izany na ireo ray aman-dreny mpanatitra. Hitako hoe milamina tsara aloha ilay izy raha ny ao amin'ny tobim-panadinana izay hitako etsy Antanimbarinandriana. Fa ny ankoatra any tsy fantatro fa mino aho fa ohatrohatr'izay daholo Tokony satria ohatr'izay eto daholo. amin'ny faritra Analamanga ihany no manao an'ilay fanadinana sy any amin'ny faritra Diana. Raha tsy diso aho, eto amin'ny faritra Analamanga sy any amin'ny faritra Diana ihany no manala cepe ary fanadinam-panjakana voalohany amin'ity taona ity. Ny any amin'ny faritra hafa ny sasany amin'ny faha 14 ny volana raha tsy diso aho. Ohatran'ny tsisy amin'ny vahavalon'ny volana izao. Tsisy manome ahy valinteny ianareo? Tsisy. Amin'ny fa- amin'ny fahavalon'ny volana izao tsisy, fa amin'ny faha-14 volana no misy angamba raha tsy diso aho izay. Eh, eka anie, eh, enga anie mba hisy hanamarina sy handiso izany zavatra voalaza izany. Ka dia efa maro be ny voalazanareo teto, voalazantsika teto omaly mikasika an'io CP io. Ny firarian-tsoa moa iny atao foana, mirary soa ho an'ny mpanala fanadinana rehetra, mirary soa indrindra indrindra ho an'ny ray aman-dreny izay mitaintaina tanteraka mihitsy, mirary soa ho an'ny mpampianatra izay efa voaresakareo teto omaly ihany koa fa ny mpampianatra no anisan'ny mitaintaina voalohany indrindra mihitsy ary tsy mandry andro, tsy mandry alina mieritreritra ny ho avin'ireto mpianany ireto satria fahafaham-baraka lehibe ho an'ny mpampianatra izany vitsy mpianatra afaka noho ilay mpampianatra ao ambadika. Naninona ilay mpampianatra ao ambadika no betsaka Ataontsika hoe mety ho 100% mihitsy aza ny mpianany no afa-panadinana, fa nahoana ny azy ato no na dia hoe tsy 100% aza dia tsy nahazo an'ilay tarehimarika neritreretiny fa hoe ho afa-panadinana amin'izay nanomanany azy. Mampalahelo an'ilay mpampianatra ireny ary tadidio rankizy, ny manao cepe moa izany efa any am-pianarana daholo, fa rankizy mpianatra na ry olon-dehibe izay efa nianatra, tadidio fa fantatry ny mpampianatra daholo ny ankabeazantsika ireo rehefa any aoriana any. Rehefa lasa mitana toerana ambony ianao na mitana toerana faran'izay ambany ao anatin'ny fiarahamonina, fantatr'ilay mpampianatra. Firifiry moa ny mpampianatra miteny hoe, hitanao ry bandy ry, iry lasa mpanendaka ry, iry mpianatro tao amin'ny. Fantatry ilay mpampianatra ilay izy a. Tsy mahay tsy ela. Amina orinasa anankiray, mpianatro anie iny e. Mpianatro, tadidio ilay mpampianatra fa tsy irery ny toerana ratsy. Fa iray ihany koa nanao tsara fa avy eo hafaliana tsy omby tratra ny mpampianatra raha sendra vanginao izy any aoriana any rehefa na inona na inona toerana misy anao a, mahafaly ny mpampianatra foana hoe ramose ô na madama ô, za ange le mpianatra ao, hay ve enao le ohatra zao, ie za Razafiarison Francis, hay ve Rajamitena, enao marina ty, faly anie le mpampianatra e, na de hoe tsy lasa any amin'ny toerana ambony aza ianao e, fa rehefa hoe olona fantany ianao a, Fantatr'olona ianao, faly ny mpampianatra ary dia isaorana foana anareo mampianatra izany rehetra rehetra izany. Ho avy moa ny BEPC afaka fotoana fohy lavalava eo indray dia miandry an'izay indray tsika rehetra rehetra dia ho avy indray ny bac amin'ny volana oktobra eo dia miandry an'izany daholo tsika rehetra rehetra. Tapitra izany rehetra rehetra izany, izay vao vacances. Vacances. Kanefa efa Mbola mitaintaina indray nefa ny amin'ny valiny ka. Satria. Hay, ka ny valiny iny tsy de mampitaitaina loatra intsony e. Mampitaitaina. Tsy mampitaitaina ny mpianatra loatra Mampitaitaina intsony fa ihany. izy a tonga de atsipiny daholo ny cahier sy ny stylo a rehefa vita ny fanadinana sioo! Dia mandady amin'izay a ny totozy satria tsy eo ny saka. Mandady, ay, mandihy moa zany kay ny fiteny, mandihy amin'izay ny totozy sy ny voalavo, fa misy voalavo atahorana saka, le voalavo ngeda be ilay antsoina hoe vazika, any amin'ny faritra Ambatondrazaka, faritra Alaotra iny no misy azy, ah atahoran'ny voalavo, atahoran'ny saka le izy raha vao tena hita satria hangezana voalavo zany. Ngeza be Fa mihitsy le any ny. amin'ny dalina reny koa ngeza. Fa reny kosa tsy atahoran'ny Tsy atahoran'ny saka saka, reny e. tsy atahorany reny. Fa ny vazika mantsy voalavo hohanin'ny olona. Karazana voalavo. Hitanareo ve le voalavo le nohanin'ny olona le amin'ny nalefan'ny olona amin'ny sarisary amin'ny tambajotra aternet iny? Mihinana voalavo saoma tsara mihitsy ry zareo. Mahafinaritra ny fikarakarany azy a. Tsara ny fikarakarany azy a. Ny fomba nisamborany azy tsy fantatro, tsy asehony eo. Fa indro misy voalavo anankienina ao anaty sahafa. Hangezana voalavo izany. Dia mampangotraka rano izy dia Atsipiny ao anatin'ny rano ao ilay voalavo Mbola ary velona amin'io ny Ah, efa atsipiny? maty ka, efa Efa maty ilay maty. voalavo ka. Atsipiny ao anaty rano mangotraka ao ilay voalavo dia asorina, aza mivingivin-doatra izany. Ohatran'ny Mandeha amin'ny televiziona Facebook anie izy ity e. Raha vao mivingivin-doatra izany dia tena Manao izao. Atsipiny ao anaty rano mangotraka ao ireo voalavo ireo dia nangididy hatramin'ny hoditry Larissa ary dia ongotany ny hodiny ohatran'ireny mandozitra lozitra mandozitra kisoa ireny ilay izy a, Eh. lorona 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 ny hodiny ary dia miendaka fotsifotsy tsara mihitsy zay vao tapahany ny tendany ny eo amin'ny kibony eo dia asorany ao anatiny ao fa endasiny amin'izay ilay izy menaka tonga dia mamay be ao anatin'ny lapoaly jobo be mihitsy misy feno menaka ajoboko ao ilay izy tonga dia Dia miketriketrika mitsoboka. mihitsy fa rehefa hohanina ilay izy amin'ny karepoka za Efa nihinana ianao zany? Ohatran'ireny, tsy nihinana aho fa ny paozin-dry zareo mihinana ilay izy ohatran'ny mihinana cuisse de nymphe. Ary mpafirin'ny sakafo rehetrarehetra moa izany e. Ho aseho koa ny sary rehefa avy eo raha ohatra ka misy ny fotoana. Ny antony moa dia satria noho io fanadinana cepe io ihany dia tsy maintsy mbola andeha hanomakomana ny tohiny indray rehefa avy eo. Fa izao maraina izao dia miditra ny opération avy hatrany mihitsy. Ny opération ary dia inty misy fampiasan-tsaina omena antsika ao anatina opération fa tsy ao anatin'ny problème. Ny problème rehefa avy eo. 30 minitra ny opération ao anatin'ny fanadinana cepe ary 45 minitra ny problème rehefa avy eo dia hisy français ary rehefa avy eo dia SVT dia ny hariva kosa zay tsy vita tamin'ny maraina. De inona moa zay tsy vita zay? Histo-géo dia ny malagasy de inona koa ny anankiray? Tsy tadidiko intsony. Tsy tadidiko intsony Misy koa. zavatra anankiray ein, ny matematika sy ny français sy ny SVT vita zao maraina zao hatramin'ny 12 latsaka fahefany eo eo izy zay, amin'ny 11 sy fahefany eo eo no vita ny fanadinana zao maraina zao. Dia ity misy fanampy mpanontaniana apetraka amintsika raha ohatra ka mahavoavaly ianareo. Satria nisy niasa saina tamin'ity izahay, cepe io, niveau-na cepe. Manana lamba 12 metatra i Lisy sy i Lila. Eo ara hoe. Nozaraina roa izy io, ka nozaraina roa tsy mitovy. Ny an'i Lisy dia mihoatra 2 metatra sy sasany amin'ny an'i Lila. Samy manana firy metatra avy izy roa? Mihina ny fatin'ny tity. Ah, aza malaky miteny aloha fa manaova kajikajy aloha. Manana lamba 12 metatra i Lisy sy Lila. Ny an'i Lisy dia mihoatra 2 metatra sy sasany amin'ny an'i Lila. Samy manana firy metatra avy izy roa? Nozaraina roa tsy mitovy io. Partage inégal no anaran'izay lesona izay any amin'ny T5 na any amin'ny septième. Samia miketriketrika ny lohantsika dia alefaso ao amin'ny pejy Facebook ny RDJ izay mahita valiny. Ary hazavao fa misy fomba fikajiana azy anankiroa ilay izy. Ny ahy fomba fikajiana tsy nanara-penitra. Fa ny an'ilay mpianatra dia nanara-penitra soamantsara ny fikajiany azy fa dia mandeha mivantana amin'ny RDJ 96.6 FM ilay izy. Page Facebook 96 RDJ 96.6 FM. Zay ny page Facebook andehanana eo. Raha ohatra ka hanaraka azy mivantana any amin'ny YouTube ianareo dia arahanareo ao amin'ny RDJ FM 96.6. Isaorana ianareo lavitra be any mijery sy mihaino an'ity fandaharana ity. Tena matetika eto moa miteny Rainibozy eto any avy any Jordanie fa eo aho zao maheno fa dia any avy any Canada any dia mihaino. Malagasy ianareo reo fa tsisy Kanadiana hihaino an'ity zany. Fa mety Malagasy efa Kanadiana koa ry zareo fa tsy fantatro. Tsisy ino moa ny any Canada any ry zareo Sioux ny Peau rouge any avaratr'i Canada iny, any avaratr'i Amerika iny. Ny eto Madagasikara eto dia misy mihaino eto Antananarivo eto mazava ho azy. Misy mihaino any Mangamila any, mpihaino antsika mihitsy koa izany ranamana izany. Misy mihaino miarahaba an'i Barona izay vao tonga ihany koa. Misy mihaino any Antsirabe, any Betafo any. Misy mihaino any Manoro, Manoro. Tena misy mihaino antsika any. Any Morondava. Any Morondava. Any Tuléar. Rehefa misy ny fotoana moa ho alefantsika eto le fanentanana momba ny ady atao amin'ny coronavirus ataon'ilay namantsika any Morondava izay vao avy niharam-boina koa izy tamin'ny tapa-bolana roatokom-bolana teo ho eo. Ilay ben'ny tanàna nisy namono tany amin'ilay toerana anankiray antsoina hoe iza teo izy iny fa tsy tadidiko intsony anarana, Marofoto, Marofoto, Befoto, any Miandrivazo ilay izy, commune rurale any Miandrivazo. Fa rehefa tadidiko dia teneniko rehefa avy eo ny Dokotera izy iny raha tsy diso e? An? Dokotera le Le ben'ny tanàna? Ah io indray tsy fantatro, tsy fantatro le izy aloha fa ben'ny tanàna tanàna commune ambanivohitra le izy. Ka dia ao anatin'ny fahalalana ny fanadinana tokoa ny olona rehetra rehetra amin'izao fotoana izao a, eo ihany koa nefa ny fizarana ny vatsy tsinjo, ny tosika fameno, ny fanampiana ataon'ny fanjakana etsy sy eroa manerana ny kianja malaladalaka rehetra eto Antananarivo renivohitra eto. Ho an'Antananarivo Renivohitra izay satria hatramin'izao aloha ny coronavirus dia tena eto Antananarivo Renivohitra no anisan'ny mbola foibeny na dia efa mihena aza raha miohatra amin'ny iray volana lasa izay fa mbola anisan'ny betsaka ihany ny voa eto Antananarivo Renivohitra. Tsy mahagaga moa izany fa anisan'olona betsaka eto miohatra amin'ny tanàna dehibe hafa. Fa na izay na tsy izany aza any Nosy Be, any any amin'ny faritra Sofia miakatra ny tarehimarika, any amin'ny faritra Sava miakatra ny tarehimarika, faritra Boeny Miakatra ny tarehimarika. Mahatsiatra ambony, miakatra ny tarehimarika. Any atsimo andrefana, miakatra ny tarehimarika. Mahakamo fa tena miakatra daholo ny tarehy. Miakatra ny tarehimarika. Miakatra ny tarehy. Marika. Miatrika. Manana. Tany faritra Diana zao le nisy ray maty omaly iny. Ein. Hitanao zany fa faritra avaratra zany? Ao faritra Diana moa dia misy distrika efatra, i Di, DI, DN, DA. Diego, Ambanja, Nosy Be ary iza? Diego, Ambanja, Nosy Be, Diana. Zay ihany ka. Zay. Ambilobe! Ambilobe fa saika adino Ambilobe le ty e. Ambilobe le izy. Ambilobe, Diego, Anosy, dia ny ao amin'ny faritra Sava dia izy efatra ireo, SAVA, Sambava, Antalaha, Vohemar, Andapa. Ireo no distrika anankiefatra any. Dodo. Ay, ny aretina dia tena manairana be ny mametra azy hatreto aloha, mamaritra azy hoe rehefa tonga ny mafana rangaha midina izy io e. Ary hita voaporofo eto Antananarivo mihitsy fa tamin'ny andro mangatsiaka iny tena niakatra be. Tsy tena azo lazaina an'izany. Tafaresaka tamina professeur mahay azy ny tena, dia hoy ilay professeur hoe na ny manam-pahaizana eran-tany aza tsy mahafantatra tsara ny tena endrikendrika isehoan'ity virus ity. Fantatra fotsiny ilay virus fa io izy io sy ny fomba fifindrany, fa ilay hoe amin'ny fotoana manahoana izy no miakatra mamely mafy, amin'ny fotoana manahoana izy no midina, tsy dia tena mazava satria nieritreritra ny tany Eoropa hoe rehefa miha-mafana dia miha-milatsaka ny tarehimarika sy ny isan'ny olona voan'ilay izy, niha-nafana any Eoropa, Nilatsaka tokoa ilay izy fa ao anatin'izao mafana izao a, miakatra indray izy izao. Miovaova be izany ilay izy e. Na ao la Frantsa ary amin'izao fotoana izao efa manomboka be dia be ny Sao dia hoe septambra dia efa tsy hisy intsony. Ary na dia be dia be ary ireo izay manao vacances satria vanim-potoanan'ny fahavaratra moa dia mandeha vacances daholo ny olona rehetra rehetra fa tena mitandrina be mihitsy zareo satria miakatra tsikelikely ilay izy amin'izao fotoana izao. Tarehimarika io. Kanefa efa ho avy eo ny volana Octobre, Novembre, Décembre dia eha mangatsiaka be mihitsy any. Ka fanentanana ho antsika rehetra ho an'izay tsy afaka mandeha any, aza mieritreritra ny handeha ho any mihitsy fa vao avy ny ririnina any, mangatsiaka any e! Tsy ny ririnina eto amintsika maivana be raha mihoatra ny an-dry zareo any. Dia efa. Sady ny andro ririnina aty Rajoelina. Ay, ay, zay mihitsy le izy. Ay moa zay le izy. Mety, mety amintsika foana zany. Tsy mena vadika ohatran'ny andro ririnina. Mety amintsika foana zany io zavatra io e. Satria eto Madagasikara eto a, misy faritra mangatsiaka. Raha rehefa tonga ny ririnina amin'ity faritra afovoantany ity a, mangatsiaka ity. Tany Antsirabe a dia nisy tonga hatramin'ny 2 degré, mety ho aotra degré mihitsy aza angamba satria sendra adinon'ilay namana tao anaty fiarany hono ny rano tao anaty tavoahangy plastika. Dia rehefa tonga ny maraina nojerena ilay izy mivaingana. Noho izany, tsy fantatra izany hoe firy degré izany, fa rehefa nojerena hozy izy ny température dia manondro 2 degré, mety ho latsak'izay angamba ilay izy fa dia hanaraka dokambarotra isika aloha izao. Satria ny. Tanjonay dia ny hanakaiky anareo hatrany. Misokatra ho antsika ny tranombarotra Alu sy Vertec Ambohibao. Hita ao avokoa ireo entana ahafantaranao ny Alu, menuiserie aluminium, sur mesure sy standard, profilé sy accessoires amin'ny vidiny mora hatrany. Tsy ambakan'izay ny ao amin'ny Vertec. Misy ireo vokatra rehetra amin'ny kalitao avo lenta toy ny plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film ho an'ny fitaratra, façonnage sy découpe verre sy ny sisa. Tongava malaky aty amin'ny immeuble Aigno Ambohibao sady amin'izao fisokafana izao anie ka misy loka ho an'ireo mpanjifa e! Alu, mora sy mateza. Vertec, solution verre. Zany be miraya, hafatra be miraya, zany be miraya, hafatra be miraya. Ny hafatra dia misy, misy sady maro, zava-misy marina fa tsy hoe anganongano. Atomboka amin'ny tsotra nefa ilaina ny maro, ny fanasana tanana isaky ny mahatsiaro. Resaka rano, rano fisotro, rano voadio tsy mikasa maloto. Ô ry voretra manao ny tsy mety, mangera an-tanety nefa olo maventy. Mbola koragna hafa fa tonegna agnaty lay ah. Impiry volagniny tsy mety fay ah. Raha sagnatria an'izany miakatra ny maripana, magnatôgna malaky tobim-pahasalamagna, amizay anao ho salama. Zany ny be miray ah. Hafatra be miray ah. Zany ny be miray ah. Hafatra be miray ah. Hafatra fanay ny fanabeazan'aizana, efa marobe zao ny fomba moderne, ny zaza tsy ampy taogno aza ampanambadiagna, sagnatria an'izany efa zaza tsy tiagna na zaza riagna. Ho an'i Neny Pekoka sy Ikala Pikina, Zakamo misafo faingana zakizitina, raha toa ka tonga ny ora hamoahana azy tobim-pahasalamana dia frera sazy. Vao teraka eny zazakely, tonga dia minono amin'ny neny, afaka enim-bolana sakafo maro loko dia mila rà-maso fa zaza mitombo. CSB de Ratoko. Zany ny be miray ah. Salama milalay ah. Hafatra be miray ah. Aretina bye bye ah. Zany ny be miray ah. Salama milalay ah. Hafatra be miray ah. Aretina bye bye ah. Maro ny aretina fa azon'ny ankizy ny tazomoka aretin-kibo. Mila teknika sy fikafika, tsy vitan'ny kôkôty fa SRO. Misy tetikandro ny fanaovam-baksiny, maro ny hetsika miresaka amin'iny. Raha tiana ny zaza ho lasa olom-banona, tsy ampiharana herisetra fa arovana amin'ny rariny. Sendra potraka izy tsy maintsy miharigny e. Andraisa an-tsekoly dia ampianarigny e. Omeo fahalalagna toroana milamigny e. Kôsy firesany renin'Andriamanitra e. Zany be miray a. Hafatra be miray a. Zany be miray a. Salama miray a. Hafatra be miray a. Zany be miray a. Salama miray a. Hafatra be miray a. Salama miray a. Aretina bye bye a. Salama miray a. Aretina bye bye a. Zany be miray a. Salama miray a. Tegano salame, tegano salame. Zany be miray a. Salama. Zay izay, hafatra be miray a. Mitovy ny fahasalamana izany ny be miray a. Hafatra be miray a. RDJ amin'ny 8 maraina. Tsodivotra! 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 Aleo hikatona ny trano. Aleo hikatona ny trano. Akatony mora io varavarako io fa. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Eo rangahy mba toy izany. Miarahaba Ray Eric. Mba toy izany zavatra teneniko izany e. Ho an'ireto ankizy ireto anontaniana ka. Akatony mora, akatony mora io varavarako io fa. Maika. Tsy mahay reto, tsy mahay, tsy mahay reto, tsy mahay reto. Akatony, akatony mora io varavarako io fa. Hivavaka aho. Tsisy mahay reto, tsisy mahay reto. Ka za angamba mahay. Ny tokantrano any zao manohy daholo. Ke eo zao dia mahay. Ke eo mahay. Akatony mora io varavarako io fa. Mangatsiaka. Hitomany aho. Tsy mahay. Dinitra. Rado. I Georges Randriamanana. Ary raha ohatra fotsiny ary aho zany miteny ohatr'izao indray ary e, matoa izy ireo, ho any ianao kanefa. Aza atao. Aza adino. Efa manome sopapa hoe aza atao. Efa manome sopapa zany Aza atao. raha ireny. Eh, eh, ho any ianao kanefa aza ataonao fantany izao fahoriako izao. Fa aoka hiafina aminy ny ketoky ny jaly tanatin'ny longoa izay namandrihany ahy. Fa ny volo fotsiko, ny ketroketron'androko afeno dia feno. Ya, CEP le androany fa tsy baka. Za nanao izany tamin'ny baka. BPC le ty e. BPC baka manao an'izany daholo ka. Zany ve? Ary amin'izao ve mbola manao an'izany? Manao ka. Izay fantatro. Tsy maintsy manao kosa ka. Ao anatin'ny ao anatin'ny fandaharam-pianarana misy ny resaka tononkalo sy ny sisa ka fianarana hoe vadi-drafitra sy ny ay vadi-drafitra. Ny rima mifanjohy, rima rima le rima rima amin'ny teny malagasy ireny. Dia tokony mbola manao foana ka. Fantatrao ny Misy hira atao hoe ny rima Aloha jereko aloha le Fantatrao ny hira hoe rimo rimo. Fantatro. Hiran'iza? Silo. Tsia. Mily Clément. Rimo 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 le malala. Eny, efa misy koa Silo e. Ay, Mily Clément fa tsy Mily Silo. Clément fa nataon'i Silo ilay izy taty afara. Ay, ka Silo ny ahafantarako azy. Natao tetsy PCB Orika tamin'izany. Tao studio tamin'izany. Zany. Ay. Eh, fa Le album Rimo Hira Rimo aloha mihitsy e. nohavaozin'i Silo taty aoriana fa mety mety tsy Mily Clément ilay izy fa hiran'izy. Andraso aloha omeo ilay izy. Ah? Tsy Mily Clément ilay izy. Tsy Mily Clément ilay izy fa hiran'olona avy any avaravaratra any izay. Ah, andraso aloha. So, andraso aloha. Ry Jaoely Jaona. Ry Jaoely Jaona ilay izy raha tsy diso aho. Ah, ah, Tapao ny hevitra e. Eny moa zany, any e. Sa ny anazy dia efa Silo ny ahy dia efa zay. Ary fantatrao Silo izao hoe aiza? Elisa no Aiza izy izao? aza ame ohatran'io. Atsy. Ah, ah, aiza io? Ary. Ah, ah, aiza io? Silo. Na Any Antsirabe izy. Any Antsirabe Silo ka. Any Antsirabe. Zay teneno hoe Ari. Manao any izy. Aza mana akadiso le ry ka. Malaza indrindra koa. Any Mbola Ampefy. ry tondroiny le ry fa tsy any le izy ka. Ah, fa any lalana mankany. Tsy maintsy mandeha makary aloha, tsy vao makary iny e. Manana an'ilay trano mpamokarana antsoina hoe sans fil i Any Silo. Antsirabe. Teto a Ambohijatovo. Mandrosoa Ambohijatovo teto no nisy ny sans fil taloha sady studio no production No sady- toeram-pampianarana. ny toeram-pampianarana ihany koa no fampiofanana no fiantsoako anazy fampiofanana an'ireo banibany No- no toerana fanaovana No, zavatra fifanakalozana mahafinaritra be dia be. ara- fifanakalozana ara- ara- ara-kolontsaina e, ara-kolontsaina. ara-kolontsaina, ah. Mbola zavatra ohatran'izay ihany no ataon'ny sans fil sady trano fisakafoanana izy a ao Antsirabe amin'izao fotoana izao mba tsy dio raha sendra manam-potoana eo akaikin'ny amin'iny lalana lalam-pirenena fahafito izy fa le ilany avy ato amin'ny ilany ankavanana fa tsy ilay vita ankapovoany. Afaka ny galana eo am-piaviana dia mandeha amin'iny lalana mahitsy iny ihany eo dia eo alohaloha eo akaikikaikin'ny Shell indray izy a, izay tsy manao fandaharana mihitsy a, dia eo Fa misy fanontonona teo mazava manao be eo ilay fandaharana, sary, fanontonona teo. mazava be eo mihitsy ilay sary misoratra hoe sans fil ao i Silo, misy sakafo ao fa misy fitendritendrena ihany koa ao fanaovana kabakabare raha ohatra ka te hitendritendry mankanesa ao. Misy namana maromaro omaly, omaly mihitsy a, no namoaka an'ilay izy tamin'ny tambajotra. Ny sans fil. Hoe nandalo teto zahay dia milay lesy Silo dia misy maromaro zalahy namoakamoaka an'ilay izy teo a. Dia efa mahafinaritra. Ary mbola misy namana anankiray ihany koa dia fantatrareo ny toerana antsoina hoe Antsoatany. Antsoatany dia any ho any amin'ny 40 kilometatra avy any Antsirabe any mankaty Antananarivo, Antsapan'ny Mahazo no misy azy. Ary nifanena teo zahay sy Mandry tamin'ny indray tora-bato zay, indray alina zay nisy tora-bato ary dia tomobile tsy tomobile teo, vaky daholo ny fitaratra tomobile rehetra rehetra satria nidongy ny fokonolona fa nisy mpangalatr'omby nosamborin-jareo dia saika hanaovany fitsaram-bahoaka, ah saika hanaovan-jareo fitsaram-bahoaka dia tonga ny zandary nisambotra an'ilay olona ary dia nalain'ny zandary ihany ilay olona, tezitra ny fokonolona hoe aza alaina any iny fa aleo vonoina eto fa niady ny zandary sy ny fokonolona raikitra ny tora-bato Ary ny teo. tomobile niharany. Ny tomobile izay nandalo teo, anisan'izany ry Mandry. Niverina ry Mandry tamin'iny. Niverina ry Mandry fa tsy tafandalo an'izay moa izany, tsy maintsy nandalo satria tsy maintsy hiakatra aty Antananarivo indray alina efa any amin'ny 77 any izy iny angamba raha tsy diso aho. Eo no atao hoe Antsoatany. Eo Antsoatany io toerana io, Antsapanimahazo izy eo alohaloha kely eo. Any indray Jimmy Harrison, bandy akama koa izany, any izy no monina sy miasa ary mipetraka soamantsara any. Taloha tsy tany Andramanelatra? Ah, Antsoatany izy ka. Antsoatany foana izy hatramin'izay. Antsoatany foana izy hatramin'izay. Ah, ary ao Ampefy indray misy mpanakanto anankiray malaza be izay vitsy mpahafantatra izy satria tsy mpihira fa mpanakanto anisan'ny ngeza indrindra eo amin'ny sehatry ny hosodoko dia ilay antsoina hoe Jean Yves Chen. Ao Ampefy izy ka raha sendra mandalo ao ianareo dia jereo ilay restaurant ankavanan-dalana ao fa manao fampiratiana mandava-taona ao izy. Ny tranony rahateo eo akaiky eo. Jean Yves Chen anisan'ny tena tsy haiko ny fomba fiteny an'izany. Manao sary izy. Réaliste. Tena ohatran'ny photo mihitsy ny sary ataon'i Lery amina aquarelle. Tena milay a ny photo. Le aquarelle, azo kely le aquarelle aloha fa tsy azoko tsara le aquarelle. Zany rano, de ny rel sary. Rel lalamby. Rel lalamby moa ny aqua rano. Io zany mahatonga an'ilay hoe lamasina mandeha ao anaty ranomasina. Tany Antsirabe tany ny filoha Rajoelina tamin'ny faran'ny herinandro teo. Dia nitaraina ny mpiasan'ny Aquarelle hoe zahay noana fa vao niala tamin'ny asanay e! Fa ny fahenoan'ilay mpiasany iny, aiza ny mpiasa makorelina hoe noana zany niala tamin'ny asany zay. Nisy mpiasan'ny Aquarelle, nisy mpiasa makorelina fa henoan'ilay olona sasany eto izy. Misy maheno tsy maheno koa moa ny olona amin'ilay radio mandeha mitabataba ny olona isan-karazany. Fa fanontaniana, ny mpanakanto resaka an'izany ianao, tena fanontaniana fotsiny, tsy hatra tsy hatra, sendra nahita Rehefa amin'ny fahitalavitra ireny dia misy an'ilay hoe flash, flash info. Dia ohatran'ny nahita hoe nisy lehilahy zay an, tsy rariny nidiniditra be teo amin'ny, sendra nandalo teo masoko fotsiny, ohatran'ny nidiniditra be teo, ohatran'ny taty ilay izy fa ohatran'ny tany amin'ny faritany tany. Zay ilay ho anontaniako io anie e! Nidiniditra be teo amin'ny arabe teo zay voan'ny coronavirus dia ohatran'ny nisy sakorikita be ilay izy, taiza iny toerana iny? Tena miala tsiny aminareo tompoko fa andro vitsivitsy izao no tsy nahitako tele, tsy nahenoako vaovao mihitsy. Ohatran'ny somary nitsiparitra kely zay kosa nahitako an'ilay izy fa. Tsy izaho koa tsy. Ny antony dia satria moa noho ny Aquarelle no nanaovantsika an'iny tany Madagasikara tany nanaovantsika zavatra tany Antsirabe iny. Dia izao ny zavatra voamarika izany rehefa nanatitra ankizy tamin'ny voalohany izany hoe tsy mahazo manatitra mihitsy fa avela handeha ho any mandeha any fotsiny ny ankizy. Tsoka vavahady. Ie, fa tonga saina ihany zareo nony efa avy eo hoe ankizy kely ireo ary ho sahirana satria hiampy ny stress-ny sy ny tahotrany rehefa hoe ahoana zany no hangalana sy hanaterana. De nasian'zareo tsisy nampahafantatra kosa aloha azafady a, tsy de nisy nampahafantatra hoe tokony mitondra sakafo kay ny ankizy fa tsy tokony mody. Zay no tokony ho izy. Fa efa ohatran'ny tamin'ny nijery salle tany aho tamin'ny tamin'ny alahady izay betsaka ny tany fa alatsinainy hariva vao napetaka ilay soratra dia tsy nahafantatra izany ny ankabeazan'ny olona hoe tokony hitondra sakafo. Indrindra no miarahaba anareo. Hafa ty zavatra tenenin'i Eric ty a, mandeha mivantana le bandy akamato. Hafa le tenenin'i Eric ty hoe olona nitsindritra teo amin'ny arabe le izy. Fa le tany Morondava dia razana nataon'ny olona forcing handeha ho alevina. Nosamborin'ny zandary le olona hoe tsy azo Ah, le niditra tao amin'ny arabe le niteneniko. Ah, hafa le tenenin'i Eric. Niditra tao dia mibatain'le ohatran'ny mibatain'le ramatoa zay le izy. Ah, ah, ok, ok. Ohatran'ny niditra tao amin'ny arabe le olona dia ohatran'ny mibatain'le ramatoa zay. Ah, tantara samy hafa mihitsy ka le tany Morondava indray tena fampitadiavana mihitsy le olona handeha handevina satria efa niraràna hoe tsy afaka mandeha mankany daholo nareo ary tsy azo atao any amin'ny toerana nareo satria hiparitaka indray ity aretina ity. Dia nisamborina dia tratra, tsy hoe nisamborina moa izany e, sakanan'ny zandary le izy a. Dia tratra ihany. Avy ao Morondava. Dia hoentina any Beloha Antsiribihina sa hoentina any tsy mahazo miala eo zany le izy e. Zay efa misy voararan'ny. Mitovy fepetra ny natao teto Antananarivo zany. Analamanga, Analamanga. Analamanga. Satria faritra ihany koa i Menabe. Dia ny governoran'ny faritr'i Menabe nametraka lalàna hoe tsy mahazo mivoaka sy miditra any Menabe ny razana. Dia mbola nanao tery vay manta ihany le olona andeha hitondra ny razana mivoaka dia nifampitadiavana tamin'ny mpitandro filaminana le izy niafarany tratra ihany dia tsy nentina nivoaka le izy. Dia tohizako kely le tantarako teo. Dia nisy soratra amin'izay zany hoe tokony tsy mahazo miditra mankany ny ray aman-dreny. Ah, CP indray Fa ny eritreritra amin'izay angamba zareo hoe ohatran'ny tsy rariny satria le ministra teo. Tao amin'ny lycée Ampefiloha zany a. Nandeha tongotra tsara miaraka vahoaka mianakavy eo izy. De rehefa tena nandinika angamba zareo hoe tena ohatran'ny tsy ary mety raha ohatra ka avela eo ny ankizy fa ndrary manjary mitombo ny tebitebin-tsainy de afaka aterina fa olona iray ihany manatitra azy any a, de rehefa avy eo afaka alaina ihany koa izy a zay tsy misakafo eo. Fa ohatran'ny hoe zany hoe ny ankabeazany eo mantsy mipetraka eo Ampefiloha eo daholo ny ankabeazany sy Ampefiloha Andavamamba sy ohatr'izany de afaka. Le famoahana an'ilay ray aman-dreny ao anatiny rehefa tokony hivoaka amin'izay. Tsy, le izy manatitra de mivoaka, tsy mahazo mijanona eo, tsy mahazo le hitan'i tsy, nan, hitan'i lahy, tsisy, tsisy an'izany. Ny antony Manatitra de mivoaka. nahatonga an'i Eric niteny an'iny zao satria ialahy moa zany zao niatrika mivantana ilay tamin'ny alahady zany. Eo zany no afaka ny ray aman-dreny Inona tamin'ny alahady? Nandeha mijery an'ilay efitrano hanaovana ilay fanadinana satria efa mipetraka daholo izy. Alatsinainy koa Omaly, omaly no tena be dia be tena izy. mivezivezy. Eny e, raha ohatra ka afaka ilay ray aman-dreny dia tsy naninona ihany koa omaly. Fa tamin'ny alahady zany be dia be satria teo ihany no nafahan'ilay ray aman-dreny fa alatsinainy izy zany tsy afaka Miasa izy nihetsika intsony fa nanao ny asa aman-draharahany. Dia tamin'ny Ny anay alahady zao dia zany tamin'ny maro. alahady no nizaha ny efitrano Efitrano, fanaovana fanadinana Ny ahy koa ary tamin'ny dia tao alahady. ambanin'le efitrano fanaovana fanadinana le zokiny ihany ilay le zandriny amin'izao. Ary mitovy ihany ny antsika karaha izany. Tamin'ny zokiny tao ambony. Le izy moa zany dia tsoriko fa Raha miainga amin'ny sekoly anankiray isika matetika. Efa maromaro ilay zanako nanao fanadinana fa mbola Enina tsy izay. zakako ihany le ty le izy. Efa enina izay. Ah, enina ny zanako nanao fanadinana. Efa Misy inenina zanaka anie. anabaviny anie dia misy Ah, misy ela nanao zana-dralahiny dia lery ihany fanadinana. manatitra an'izy e. Fa Hein? misy fanontaniana ihany koa tiako apetraka, ah, zavatra hafa tsisy ifandraisany amin'izany fa mba ohatran'ny hoe mba fanontaniana fotsiny fa mandalo ato anaty loha le izy eh. Tsy vatry ny kamo. Aiza io toerana io? Ao Antsirabe io. Eh, Antsirabe Fa iza ho aiza io any Antsirabe no tsy vatry ny kamo? dia- Io raha mibozy mainty e. Amin'iza? Raha mibozy mainty. Ay, ty zany misy Lalana makany Betafo. Ay, ty ka misy Amin'ny lalana makany fanazavana Betafo izy mantsy teo misy kay. anaran-tanàna Raha maromaro ihany zay. hono le ty le izy teo a. Le izy. Le notantarain'i lahy teo sy le notantaraiko teo. Fa ahoana? Io zao misy zao hono le fandehan'ilay izy hoe rehefa tsy navela kay le izy a de ny crise teo amin'ny arabe le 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 havana, le fianakaviana anankiray zany. Nanao crise teo amin'ny arabe. Ah, nindrindrindra be teo de zay le hitako kay. Hay ve? Ray ihany hono zany. Misaotra lesy Arson. Hay ve? Olona ray ihany zany? Olona ray ihany kay le izy zany. Mandeha lavitra koa. Ah, ka izy mety nijery an'le vaovao fa le izy nge zany tsipalitra teo masoko fotsiny. Tena grave zany, aty amiko ny réseau de any amin'ilay isany mahazo azy. Ka atao ahoana fa zay zava-misy e. Dia ireo ray aman-dreny ireo zany zao a no Itovizana ny aty zany. be dia be. Raha tsy fantatro ny eo ny eo Ampefiloha hoe mankaiza ry zareo fa ny etsy Antanimbarinandriana dia lasa mitangorona eo ambodin'ny Mitangorona izay tsy afaka mody. Mitangorona eo ambodin'ny zaridaina moa zany a ry zareo zany zao a Misy mipetraka eo vodiny daholo. koa ve lesy ny zaridaina? Fa ny eo Eny e, amin'ny eny e, ambody ny eo amin'ny zaridaina lycée zany e. Ampefiloha Za kalaky leo Francis a. mety ahita azy rehefa avy eo rehefa handeha. Ay tsy misy aloha. Miasa Miasisika. Francis ao mahita anazy. Dia mitondra ny sakafo. Zany hoe misy karazany anankiroa ilay izy. Misy ray aman-dreny tonga dia nihazakazaka nandeha nody a, naka an'ilay sakafo a, dia miverina, efa manomboka miverina izy zany zao satria Aa, mahazo mandeha mody raha ohatra ka akaiky le trano Akaiky le le trano zaza fonenany, kosa e. Fa le ankizy moa mody any Anosizato e. Ehe, satria mirava amin'ny 11 fahefany, tapitra amin'ny 11 ora sy fefany ny fanadinana farany izao maraina izao, dia amin'ny iray indray ny Amin'ny iray fiantsoana indray rehefa avy eo. fiantsoana amin'ny- Noho izany afaka mbola mandeha tsara Afaka, mihitsy misakafo afaka, izy raha ohatra ka raha akaiky. arakaraka ny, satria betsaka ihany koa ny eo ireo toeram-pisakafoanana misokatra amin'ny manodidididina an'Anosy sy Ampefiloha iny amin'izao androm-panadinana izao e! Fa any ohatran'ny eo Antanimbarinandriana izao a, misy an'ity parking be ivarotana tomobile ity a, dia anisan'ny manery ny toerana ihany koa io, fa ny tomobile rehetrarehetra dia mipetrapetraka eny. Izaho moa izany izao dia nijanona teo amin'ny toerana fijanonako isan'andro isaky mianatra mpianatra, tsisy olana mihitsy. Fa nony izay nandeha tongotra nakato, nandeha tongotra izahay, nandeha tongotra nakato amin'ilay ilany atsinanana atsimo. An'ilay parking. Zaza zao ao Ao Antanimbarinandriana. Eh, dia feno be tomobile be ao ary feno ray aman-dreny be mihitsy eo. Ao anatin'ilay Ao anatin'ilay parking. Fa ny vavahady tsy azo idirana afa-tsy olona tokana ihany manaraka an'ilay zaza. Ny vavahadin'ny CEG. Misy mpitandro filaminana eo. Tsisy mpitandro filaminana eo. Misy mpitandro filaminana eo fa tsy manao fanamiana fa mitondra mégaphone. Le miteny Ohatrohatran'ireny zany ny ataon-jareo ao. Misy mégaphone anankiroa mandehandeha ao. Milamina aloha le izy ka, tena milamina le Ka le CEP eny amin'ny ankapobeny tsy dia hisy korontana loatra satria ny ankizy koa le le izy ah sixième vao hisy korontana zany e. Fa CEPE sixième. Miaraka ireo. Inona moa ny atao hoe CEPE? Certificat? Teneno ry fa micro Ay moa zany tena micro Primaire élémentaire. Eo micro ela ela ihany namaly an'izy tamin'ny fa- sa iza moa no namaly anazy zarazara metraka fa hoe iny fanalavana ny hoe CEP. Ary izy no nahavoavaly an'ilay valim-panontaniana teo. Efa misy mamaly va ya eto eto sa mbola tsisy namaly. Be dia be ny namaly an'ilay izy. Ay. Ahoana ny fomba ni-calculer-na an'ilay izy? Firy metatra? Ah? Fanontaniana andraso aloha fa ho an'ilay ato anatin'ny mpanentana indray izao. Manana lamba 12 metatra i Lisy sy Lila. Hein? Zaraina roa tsy mitovy izy io. Ny an'i Lisy mihoatra 2 metatra sasany amin'ny an'i Lila. Samy manana firy metatra avy izy roa? Le ty. Le ty ahoana e? Raha tsy afaka an'izany tsy afaka CEP. Tsy afaka CEP. Certificat d'études primaires élémentaires. Mahasosotra mihitsy manao an'izay tady zay rehefa tonga eto ahoana ty dada? Marina fa À deux inconnus le izy. Ah, marina fa tsisy loka omeny galana, tsisy loka omeny orange. Tsisy n'inona fa dia mba fanalana azy Misy fotsiny izy. lamba 12 metatra. Ah, dia ny antsasany. Dia zaraina roa le izy. Mahafinaritra Zaraina roa tsy Dia mitovy anankiray le izy. dia anankiray nahazo. Izara i Li, Li iza ny anarany teo? I Lisy sy Lila. Ny an'i Lisy mihoatra 2 metatra sasany amin'ny an'i Lila. Ah, satria Lisy bevoka zany dia atao bebe koa ny Ah, lamba. dia firy metatra avy ny an'izy roa vavy zany? Samy manana Mihoatra firy roa metatra avy? metatra sy Sasany. Ah, Le fi-calculer-na azy tsy atao tsato-piso a, satria raha atao tsato-piso le izy mety a. Ah, mety. Ah, satria tsotra kely le Fa tsy maintsy mi-calculer manao an'io. kajy Fa le izy. omena le antony nanaovanao an'io. Le kajy. Le hoe nahoana no io, azo atao tsato-piso io ka. Raha hoe ataoko moyen zao ty, de ataoko plus Raha zao ty, ataoko zaraina moyen zao roa ty. Ka zay mihitsy Fa iny. omeo le De- méthode, le fomba. Enina Roa roa. metatra sy enina metatra. Ah, Ah. dia ny anankiray na mahazo roa sasany mihoatra. Anankiray Izany hoe valo mahazo- sasany. Eh, valo sasany ny azy zany raha ohatra ka zaraina Valo roa, sasany. dia Dia ny anankiray zany a efatra sasany. sasany. Ataovy Telo sasany. ataovy moins ary reo fa tsy manome roa Tsy metatra me- sasany. tsy efatra sasany. Tsy efatra sasany zany. Aza atao eto ny kajy fa omeo mangingina any. Ireo zao efa nisy olona be dia be nanome ato a. Reo ange Misaotra olona anareo tsy mpanaraka ny maha- fandaharana. Tena ialako tsiny Olona amin'ny mihinam-bary reniko. reo e. Nareo mihinana vary sosoa reo a. Eo nareo dia mandray Ialako tsiny stylo sy- ialako tsiny amin'ny reniko tompoko fa dia Misy- misy amam-pampianatra tarehimarika- matematika anao ilay izy. Tena le izy a, mahafinaritra ry reto any mianatra. Mahafinaritra ny mianatra. Zay zao le règle B3. Ay, zay zao zao ah, règle fotsiny tsotra zay. Efa tsy règle Tsy B3 B3. zay, tsy B3 zay. Ay. Fa ny anisan'ny zavatra anankiray ah, mahafinaritra amin'ilay izy a. Tour de France. Mahafantatra zavatra ianao. Zavatra hafa no Satria soratako eo, ah. eritreretinao hoe T5 ty, lesona T5 ty, inona moa no idirako amin'izay za bac plus 92, tsisy dikany amiko zany rehefa T5 zany hoe. Fa rehefa tena mipoitra eo ilay izy a, hay tokoa moa zany izy ity. Ah, Eh, ah. Ary ny ankizy tena ampianarina Anao koa amin'ny fa tena- kilasy faha 12, classe de douzième azafady, kilasy voalohany T1, ny kilasy voalohany kilasy T1 rehefa misy zavatra teneniny zay de enao ohatra mieritreritra hoe zany koa ve de tsy hain'ity fa le izy zavatra tena eritreretina hoe sarotra be ny hahatakarana an'izany. Hay ozy izy ny roa ampiana roa efatra, raha roa ampiana roa ampiana roa enina, eno a, de raha zany hoe raha roa averina intelo de enina zany, hay ity deux fois trois zany le sisy, eny deux fois trois sisy, hay raha deux fois quatre zany de roa ampiana roa ampiana roa ampiana roa, eny, eo izy vao gaga hoe hay ve zay vao azoko am'zay, zavatra tsotra be zany aminao zay bac plus 92, fa zavatra goavana be zany ho an'ny Archimède, ka i Archimède nahatonga azy hiteny hoe eureka, hein, rehefa nazavaina ho an'ny ankizy ilay izy, inona moa nahatonga an'i Archimède niteny hoe eureka? De nandro izy, nandro izy, nandro izy, de latsaka le savony, latsaka tao anaty baignoire savony, de nitsingevana le savony, de hozy izy hoe eureka! De inona zany dikan'ny eureka? Tsingevana. Ah, tsy zany tena mihitsy. Tsy zany fierako. Merde zany dikan'ny Latsaka le savony izy. Latsaka le savony izy de hozy hoe merde ka. Tsisy nahita ka. Tsy elah zany a. Tsisy nahita zany ka. Direct le tsika. Merde zany hozy izy le izy. Zany hoe ohatran'ny any e. Raha ohatra izy io zany a taty Madagasikara. Tsisy nahita zany a. Mitsingevana izy zany. Tsingevana izy. Sady lavitra lavitra Ina le izy. dikan'ny eureka hoa Tsisy zany. plan Ina dikan'ny rapproché. eureka de izy hoe merde zany dikan'ny eureka. Satria vazaha vazaha ngay Archimède ah vazaha io ah. Ka io voalatsaka le savony de izy hoe merde zany dikan'ny eureka. Ah, tsy eureka. Eureka tsy zany merde a. anaka. Merde amin'ny frantsay fa satria le bandy io. Frantsay nga le bandy iny. Le bandin'andro io nga frantsay. Ah, i Frantsay nga izy. Archimède, i Yeah. Archimède grika raha tsy diso Grika, aho. zay, eh, eh, merde zany izy amin'ny teny frantsay zany. Ah. Zany hoe le mpivarotra zay mpivarotra inona zany? Ah? Le mpivarotra le rihana any. Mpivarotra ery amin'ny bypass ery izy, ery, mpivarotra zavatra rehetrarehetra izy a, ery amin'ny bretelle, ery amin'ny bretelle, ery Androndra ery. Fa io a, de be dia be ny zavatra tenenina ohatran'ireny. Izy koa le nitifirina paoma teo amin'ny lohany koa. Le nitifitra le nisy paoma nilatsaka teo amin'ny lohany ihany koa. Newton. Newton. Isaac Newton. Latsahany paoma ihany koa ny lohany, de eo koa izy vao nahita hoe hay misy zavatra misintona daholo. Ireny zavatra rehetrarehetra ireny zany eritreretintsika hoe za ve de tsy takatry ity? Fa fikarohana be no nataony rehefa nitranga ireny zavatra miseho ara-boajanahary ireny, nahitany hoe azo akana formule kay le izy. Moa va tsy ilay zaza teo hoe roa ampiana roa ampiana roa ampiana roa, zany hoe inefatra miverina le roa zany de manome valo, de zany hoe deux fois quatre zany huit ozy izy, eny hoa, hay ve zay vao azoko, zany zavatra zany an, io théorie mipetrapetraka retraretra io fa fiainana andavanandro io zavatra io, maro zany an eo amin'ny fiainana misy calcul ataon-dry zareo, io formule omena antsika io, i Doda sy Dondrona no tena tadidiko am'zany, i Doda sy Dondrona tao amin'ny gazety Madagascar Matin tamin'ny fotoan'androny. Hoy i Doda, Mahay lesy ny vazaha nanao an'itony jiro électricité itony, tena miaiky mihitsiny aho. Dia hoy izy dondrona, Elah no tena vendrana amin'izany ko! Tsy hita lahy ity, pihany ity dia mirehitra dia pihany ity dia maty, izany ko tsy ho elah. Zavatra faran'izay tsotra izany hoy izy dondrona. Nefa ny fieritreretan'i Doda zavatra lavitra be, ahoana nampirehitra an'io mazava eo. Inona no nahatonga ny hoe vao nisy horonantsary izay mihitsy izay mitantara an'io resaka. Resaka dondrona. Électricité. Ilay électricité io. Tamin'ilay télé anankiray amin'ny télé vazaha iny izany, dia ilay tantara izy tany am-piandohana ny fandavana ny olona, avy eo ilay tena ilay olona namorona azy no satria be dia be loatra ny zavatra nataony dia nenjehan'ny olona izy, hany ka nisy olona anankiray namany atokisany indrindra no nandeha ni-presenter an'ilay izy tany amin'ny commune. Iza ilay anaran'io? Tsy tadidiko ny anaran'ilay bandy. Tsy tadidiko. Tesla. Ah, Tesla ka. Aha. Dia i Tesla zany naniraka olona hoe ndany ianao. Tesla. Ah, ndany ianao miresaka amin'ny ekipan'ny commune. Miala izy zao fa tadidiko lesy io zao ah tena no namorona fandrobaraka. hoe io no olona satria io olona io ah ohatra hoe tsisy problème amin'ny commune zany. Dia io no andeha hi-proposer an'ny commune hoe izaho manana projet ohatran'izao mba ho apetraka eto amintsika eto. Commune aiza io za? Commune, commune tany tany Etats-Unis ka. Proposer izany? Ah, nanao Proposer. proposer. Proposer projet. Aha. Dia natolony tao zany ilay tetikasany hoe ity ny tetikasako, dia navoakany ilay izy avy eo, dia avy eo moa zany nenjehan'ny olona izy dia nahantona novonoina, dia ohatran'ny hoe nampalahelo izy zany Moa va tsy tamin'izany. galena izy zany? Dia izao nefa amin'izao fotoana izao migoka an'ilay jiro sy anona daholo. Ka nitaraina izy taty aoriana hoe fa maninona hozy izy an, tamin'izany nanao an'ilay tetikasa dia Iza moa zany lazaina fa tsy galena mety. Tesla io. Iza moa zany galena iteneniko zany? Ah, Ah, tsy galena izy tsy tsy haiko. Dia fa maninona hozy izy tamin'izany? Izao nefa izy nareo migoka an'ilay izy daholo hoe tsisy narahan'ilay namako izy efa novonoina maty. akory. Ah, tamin'izany ka. Mbola velona. Tamin'izany. Tamin'izany ka efa maty izy ka. Fa Eny tao anatin'ilay koa izy hoe tantara vonoina izany. mihitsy izy. Tao anatin'ilay tantara. Ilay olona natokisany indrindra no nalefany no Ilay nalefany iny no niteny hoe tetikasa. naninona no vonoina iny Ah, nefa jereo tsika izay migoka. mihitsy. Ah. Dia dikany Eureka, ny dikan'izay amin'ny Fetsy teny am'izay hoe lah. j'ai trouvé. Hitako! Iny ary lasa e! Avy ela aloha mba alohan'ny handeha ka. Ya, mikasika ny fanadinana BEPC any le izy a, de ty le ty le location, ty le solika. Mety zao ampy anazy io. Ah, franc io. Ary ny anah nga tsy mba tenenina lah. Toa betsaka, toa betsaka. Ya, ya dia. Eh, mety zany, mety zany. Ianao raha, Izy nange mandeha. satria ty raha dia any mba hein. Ana. Ah, tsisy an'lah le izy. Izy nge mihira fa tsy vazavaza e. Ianao koa zany. Aleo hivadika ery amin'ny place-n'i Francis am'izay aho. Ah, mitoetra any ny fandaharana rivotra dia efa be dia be moa zany ireo kilonga madinika nandeha nidodododo vao maraina andeha hamonjy ny toeram-panadinana. Tsisy télé eny ka. Eto ihany ny télé eto dia eto. Tena hatay tsy hita. Raha hita i nanahirana. Ohatry hoe maizina be ny mainty aty e. Fa nga ianao mieritreritra ny tena hoe fotsy e? Za nge efa miteny hoe maizina be hoa i mainty aty. Aiza e? Eh, dikelisa lesy mba menoa tsara. Mhm. Ah. Dia ny mandeha zany ireo ankizy rehetra ireo mandeha manao fanadinana. Ny ray aman-dreny no tena mitaintaina ao anatin'ilay fanadinana fa tsy ilay ankizy loatra. Zay zany le zava-misy amin'ny ankapobeny, hany ka misy ray aman-dreny lasa kirikirina, kizitinjitina, tsy hainao zany izy eny an-dalana. Le ankizy alefany ao aloha sy sy izy mitaintaina, lasa ilay olona mpampiasa lalana rehetra rehetra no kizitinany daholo. Mampalahelo nge Tsy mampamahazo de antsika eny e. tena hoe kizitina be izy fa mitambatra ao daholo izy roa amin'ny teny frantsay hoe stressé ry zareo amin'le izy a. Be dia be ny zavatra, indrindra fa amin'izao misy ny hamehana ara-pahasalamana izao an, be dia be ny zavatra mampikorontana ao anaty sain'ny ray aman-dreny hoe sanatria ny vava izy ilay manao fanadinana io ve no ho tratrin'ny aretina Coronavirus! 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 Anisan'izany. Fa ny fanadinana aloha zany lehibe indrindra hoe mba anahoana re le zanako hoe le izy aloha zay tonga de samy miteny ny tenanay hoe fanadinana somary sakoroka ihany izy ity satria tsy nilamina ny saina nandritra ny fanomanana azy. Asa ianao na miray hevitra amiko amin'izany fa tsy dia nilamina aloha ny sainy satria tsy mandeha mankany am-pianarana araka ilay noteneniko hoe tsy nisy ambiance. Ambiance fiainana isan'andro an-tsekoly zany le izy, tsy nisy hoe ohatry ny ahoana moa zany mety misy tsy mahazo fa averina hazavaina indray hoe mifankahita isan'andro, mifampiresaka isan'andro, de ndry zao inona ny eritreretin-dry hivoaka amin'ny za akia mieritreritra ity, miresadresaka ohatr'izany be dia be zany ny ankizy any am-pianarana e, alohan'ny iny herinandro alohan'ny fanadinana Na le zavatra tsy hay sy ny famerenana hafa mihitsy manko rehefa na fa samy mianatra zao an. Hafa ny manao famerena miaraka amin'ny namana sy miaraka amin'ny mpampianatra mihitsy. Satria ny mpampianatra manana an'ilay sopapa kely hoe ity ny anaovana anazy. Mitovy amin'ny mpanao baolina io, eny na dia efa fantatra ary hoe jereo ry bandy le fotsifotsy solorifa ry tena mirifatra be amin'zareo an. Iny foana aloha araha-maso tsara raha hanao baolina zany io. Fa mitovy amin'izay koa ny andeha hanao fanadinana hoe ianaro tsara ny momba an'izao fa le mpampianatra zany an. Mpampianatra efa ela izy dia nahafantatra hoe raha resaka loko izao ohatra ny fanadinana dia tamin'ny ataontsika hoe tamin'ny taona 2017 a, loko mena no nadinina. Ein, dia tamin'ny 2018 a, loko fotsy. Nadinina. 2019 a, loko mavo. Nadinina. Amin'ity izany mety loko manga fa jerijereo tsara ny lesona momba ny loko manga. Izany hoe izany amin'ny maha mpampianatra azy efa nampianatra an'le ankizy ary nanara-maso le fanadinana. Nefa ireny le tsy de tena tsara loatra satria manao. Tsy de tsara le izy fa. Fa tsy hoe manao bachotage. Manao bachotage tsy tsara manao le satria lasa tsy fantatra daholo marina hoe ino moa zany loko mena sy mavo sy maitso ary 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 satria lasa mifantoka bebe kokoa am'le mangamanga. Am'le mangamanga zany. De rehefa tonga am'zay ny aty amin'ny ambaratonga aty ambonimbony rehefa avy eo de hoe tsy hay tsara le izy satria tsy de nirahina loatra fa nandalondalo fotsiny. Nandalondalo. Izay zavatra izay moa de anisan'ny lesona tokony ho tsoahana ho antsika eto aty amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana e! Tsy fantatro i Afrika nefa misy be dia be ny nanova ny fomba hitondran'ny mpianany. Tsy haiko ny ao Afrika Atsimo ve manaraka ny fomba fampianarana any Angletera satria ireo moa izany dia ataontsika hoe mifandray ireo, tsy azo lavina izany. Fa izay lazain'ny namana Baronne izay izao dia hoe mahay. Hay hay. Mahay hay. Ty tonga de mahay hay an'ity hoe rehefa tapaka ity de misy plus moins de apetaka ao. Za moa vao nanala baka tamin'ny herintaona de tadidiko mihitsy an, tamin'izay nanala baka tamin'ny herintaona ny hoe. Mahay hay. Hay hay. Hoe inona hono miditra any hono e? Ah, inona daholo moa le taranja tamin'ireny tamin'ny histoire angaha tadidy. Fa tamin'ny herintaona koa moa le izy. Le reny adiady lehibe reny. Le ady lehibe tamin'ny alina mbola tsy niditra. De iny lasa ifantohan'ny saina sy ny sisa de le aty aoriana aty sy le any aloha tsy arahina intsony le izy. De any zany ka lasa misy lesoka izy rehefa avy eo inona marina moa zany tena zavatra nidirana tao anatin'ilay izy. Ratsy anie ilay izy e. Satria ratsy izay le fitenenan'ny mpampianatra hoe sy ny eritreritry ny mpianatra rehetra sy ny ray aman-dreny hoe Hoe zao miditra satria zao no Aiza daholo eto aty daholo hoe le sujet tamin'ny deux nanomboka tamin'ny 2015, 16, 17 eo, 18, 19. Io de zao koa manko le resaka mandeha rehefa io sujet io mantsy a, le sujet tamin'ny 10 taona lasa le miverina amin'izao. Fa De tsy lasa mety le izy, lasa mitady le nefa tsy tena zay le zava-dehibe lasa am'zay fa tsy le fahaizana mianatra an'le zany le ankizy fa lasa le ankizy. hitady Hanala an'izay fanadinana izy zavatra mba izay izy. hahazo an'le diplôma Fa fotsiny tsy fa tsy hianatra izy hahay mba hianatra hahay. le izy mba hahay. Ny zavatra mahafinaritra moa dia fahitana olona efa lehibe manala CPE ao amin'ny toeram-panadi- piadiana, pi- miadina, miadina. Piadiana, piadinana, sarotra be Toeram-pia- toeram-panadinana. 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 Toeram-panadinana dia piad- toeram-panadinana mora indrindra. Toeram-panadinana mora ka. Dia misy mpiadina efa lehibe, efa olona efa 40 taona any izy manao CEPE. Tsy fantatro inona marina no anaty lohany na inona fa dia efa lehibe izy an, izy an manao CEPE, efa lehibe an, misy koa ny hanao BEPC, efa lehibe, efa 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 lehibebe koa izy, misy mbola manao bac, fa ny CEPE aloha zany dia tsy dia tena misy be dia be izy manao an'izay an, fa tsy fantatra hoe inona marina ny ao an-tolony ao, tonga dia misy miteny hoe mitapitapy ve le bandy iny? Tsy mitapy izy fa manaraka dokam-barotra. Parce que notre souhait est d'être encore plus proche de vous, bienvenue à notre nouvelle agence, Alu et Vertec 6 à Ambohibao. Alu vous promet toujours les meilleurs prix sur les menuiseries aluminium, sur mesure et standard, les profilés et les accessoires. Retrouvez aussi tous les produits de haute qualité de Vertec. Plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film pour vitrage, façonnage et découpe verre, etc. Rendez-vous chez Alu et Vertec, immeuble Ambohibao et profitez de nos cadeaux d'ouverture pour tout achat. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Vertec, solution verre. Fantatrao ve fa alcool mihoatra ny 60 degré ihany no mahafaty ny virus? Ny désinfectant multisurface nickel dia manome tokom-piarovana anao satria misy alcool 70 degré. Afaka ampiasaina amin'ny arofanina, ny hidim-baravarana, ny akanjo sy izay rehetra mety hipetahan'ny otrikaretina. Hitanao any amin'ny grande surface sy ireo grossiste mahazatra anao. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Manasà tanana matetika amin'ny rano sy savony, averiko hoe matetika. Tapeno amin'ny latsandry ihany koa ny vava sy ny orona raha ohatra ka mikohaka na mihevina ianao. Ataovy fahazarana mihitsy ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Ary ataovy fahazarana manomboka izao ny tsy mandrora na mandrehoka amin'ny tany. Ataovy fahazarana koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba a! Aza adinoina, hajao ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Ataovy fahazarana mihitsy ny tsy misikotra ny orona na mikosoka ny maso. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny laharana tariby maimaimpoana 910 na 910. Mirary soa. Rivotra! Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Ho an'ny ray aman-dreny izay mahaino ny radio amin'izao fotoana izao any an-tokantrano any mikarakara ny sakafo ho an'ny ankizy amin'ny 9 ora amin'ny valo sasany izao, amin'ny 9 ora any ho any. Raha ohatra ka lavitra izany ny toerana misy anao dia efa tokony hiainga ianao farafahatarany, tena farafahatarany ny amin'ny 10 ora raha akaikikaiky le toerana misy an'ilay mpianatra raha ohatra ka hisakafo eny amoron-dalana ianareo. Ny sekoly moa izany dia manaiky izy ny sahany toeram-panadinana hoe hisakafo eny ambany lavarangana eny ianareo fa tsy miditra ao anatin'ny salle de d'examen. Tena ampirisihana mihitsy ilay izy Honorat. Ao anaty. Ohatran'ilay misoratra ao amin'ny lycée io tena ampirisihana mihitsy. Mba hoe ao anatin'ny Ao sekoly faritry ny sekoly anatiny, no ao misakafo mihitsy fa zareo tsy eny misakafo. ivelany. Tena nampirisihana Raha horaisina moa mihitsy izany nge ohatran'ny Ampefiloha manokana nge izany raha lycée Ampefiloha be toeram-pisakafoana be ma eo ivelany. Ka tsy eny ivelany ka. Tsy mahazo mivoaka hono an. Zao le soratra eo. Tsy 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 mahazo mivoaka ny mpianatra mpanao fanadinana. Noho ny hamehana ara-pahasalamana dia olona olon-dehibe iray ihany no manatitra ny zaza, dia olona lehibe iray ihany no mampisakafo azy an. Fa raha azo atao dia tsy mivoaka ny faritra sekoly afa-tsy izay olona mipetraka eo akaiky, akaiky ihany. Fa ao no misakafo dia tsy mivoaka mihitsy noho ny hamehana ara-pahasalamana. Izany hoe aterina ao anatin'ny faritra sekoly ihany ny sakafo. Dia ianao mampihinana azy ao. Mampihinana azy ao dia Dia olona iray ihany lasa ianao fa mandeha tsy avy eo. olona betsaka 216. Ny antony manko fantatry ny fantatry ny talen-tsekoly, fantatry ny surveillant, fantatry ny mpampianatra mihitsy hoe manome courage an'ilay zaza Ny dia fahitana ny fahitana ny olona anankiray eo. i Taty Larissa, Tonton Eric, Ka ny CEP Dada kosa aloha Farakodara, tena CEP ah, kosa Dada aloha Tonora, Honorat, Dada tena Besson, ah. fanadinana voalohan'ny mpianakaviana. Tena zay io ny anarany io, fanadinana voaloham-pianakaviana. Fa tadidio anefa raha misy zaza anankiray manala fanadinana ao amina fianakaviana, fa marina izay tenenin'i Honorat zany. Tonga daholo Mandeha eo cousine ihany Larissa, i tonton Benjamin, i tantine Dadabe, Atao amin'ny dadabe eritreretinao koa ve kay. fa raha dadanay velona teo dia nanala fanadinana le zafikeliny. De niditra amizay le zaza de zay ka avy etsy aloha avy etsy aloha. De navoakako le chocolat efa nitsomy kely ihany. Raha atoandro kosa ianao dada, raha atoandro kosa ianao dadabe mitondra mitsomy kely. Hita ho ary Sady dadabe. blouson cuir ve ny mitsomy Dadabe kosa ve? Nitsomy kely tao le dada fa firetaka be moa fa tsy taina koa le aza. Firetaka be ratsy be de. Fa ny loaka aloha zany. Hoan'ny le zaza ihany. Firetaka teo Firetaka amin'ny le izy. Sisiko manala baraka za tsy De avy eo le hitondra zazakely moa efa ambony be ny kolontsainy de lazainy fa le kolontsaina roka ohatran'ny Keyori zao izy zao. Fa mino kosa fa ny laoka aloha atao tsara foana amin'ity andro ity e. Inona ny filazan-dre? Gothique. Ah, tsy voatery ho ava zay ngefa niteny an'izay e. Ay, tsy voatery hoe tsy maintsy atao tsara. Eny izay koa aloha sao dia sahirana koa manko le ray aman-dreny dia mety tsy mahavita. Le izy. Ary eo zany no fandrika am'le izy. Anontaniana le zaza inona ny tiany laoka tianao amin'ny andron'le fanadinana. Henakisoa sy ravitoto. Aha, tsy hiteny an'izany izy. Zava-doza. Tsy hiteny an'izany izy. Zazakely zavatra exceptionnel na zavatra hafa. Tsy hiteny akoho saosy izy. Ah, misy ka. Tsy hiteny hoe ny omby ritra izy. Tsy hiteny. Araka le fitiavany kosa. Fa eny araka fitiavana. Fa izy zao mety hiteny hoe tripy. Aa, tripy entina any manala baraka any masonao lany tripy ahoana ny loka. Ah, kosa e. Ka Tsy ino izany tripy fa ka? raha- Za tsy anao raha vao tsy tripy. Eh, Za ho tsy anao, za tsy anao. Za tsy anao fa nadinana raha vao tsy tripy. Ahoana ny ataon'ny Ah, lahy? afaka ataon'ny la triple izy fa atao kelikely. Ny hafatra ho an'ny ray aman-dreny efa nataontsika hatry ny omaly a. Aza atao zavatra mafy omaly ka. Za tamin'ny lahady privé d'antenne. Ay moa, Lahady, ah. ay moa kay tamin'ny De any ianao. le hoe aza atao mavesatra re le izy, aza vokisana le zaza. Zay Ny ry zay tenenina. ary rehefa vita le fanadinana, hoe eto any amin'ny restaurant izy ataovy Zany an'izao, mihitsy. ho asaivo hohaniny zay azo hohaniny. Dans si naturel Fa izy izy. ange efa miady saina mbola ho vokisanao sy amianao zavatra mavesatra. Tsisy raha ravanina ao amin'le. Tsy mety aloha zany e, fa ataovy fotsiny hoe anomano sakafo fotsiny izy a, de mihinana izy zay laniny eo, mihinana izy zay fa tsy tokony hanao voky be izy. De Fa hanina reo koa- izy manao voky be a, hitady toeram-pivoahana sy ny hanina sahirana rava ny fanadinana. Ho antsika ray aman-dreny aza mitaintaina be fa mpampianatra ireo ao anatin'ireo a, tompon'andraikitra ireo a. Tena ilay izy miteny an'izany fa Eny hoa, nandalo teo nge ny teny e. zava-doza e. Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, any amin'ny sisiny za dimy. Ah, tsisy tany efatra Zankapelezana, ihany. zankapelezana. Efatra ihany. De le hafatra ihany koa, tena aza anontaniana re ny ankizy. Iny mbola averiko foana. Nanao izy Aza tao? anontaniana an'izany Azo izy. misy zaza tery be le kirarony. Ah, Tery tsy be any le ange, kirarony. tsy le kiraro. Ay, Tery mbola be le forcena. kirarony le zaza anao fanadinana. Te te te. Eo vao miteny soloina de mitady scoby. Ah, nareo aza manao zavatra. Nareo eny e, tsy miana-tsiny ny ray aman-dreny fa ty tsy mba tsy tia ho ratsy eo mason'ny olona e. Fa tsy voatery nanao an'iny kiraro iny. Ka iny ny tiany hanaovana re raha miseho anao raka de atao ahoana le. Ka le izy kosa anie zao e, tery be zany zao. Le ankizy a, anontaniana hoe inona no tianao. Izy amin'io andro anankiray io, tsy ianao zany no mi-forcer anazy hoe ity hanaovana. Fa izy hoe inona no tianao hanaovana. De miteny izy hoe ity izy ity ka raha fantatrao kosa fa hoe tena le Ah, tery tsy be mety ange ity aminao fa anie tery io be e. ity e. Ah. Ny an'le zanako moa zany de le kapa no tadiaviny anaovana, skepeto. Skepeto no Mangatsiaka ao anaty tsy manaiky an'izany Ka zay dada. indrindra. Mangatsiaka ao anaty salle. Mangatsiaka sa raha vao mangatsiaka tsy mety mifantoka mihitsy fa tadidio zay. Iny le zanaka Sady rehefa rahavavy mangatsiaka iny ihany koa de lasa manana te hivoaka andeha andeha hamany foana satria mangatsiaka ilay ao ambany ao de ay ty biby ay ty biby de lasa mivoaka foana ianao lasa tsy mifantoka tanteraka amin'ilay fanadinana intsony nefa ilay tanjona hamita ilay fanadinana ary ho vita tsara de ho afaka tsara Sady ho afaka misy soa ora, tsara. Tena le izy mantsy miaraka amin'ny ora ora enjehana zay, minitra re izy ireo olona fa tsy ora. Ny Segondra sy minitra ny miasa ka. Raha ohatra zany hoe androany izy zao mitaraina hoe nangatsiaka be aho dada, nangatsiaka be aho neny, de am'le andeha hanao fanadinana rahampitso indray zany ampanaovy mafana tsara izy. Fanadinana izy. Ny maraina moa zany opération fa teny Francis teo a. Ny maraina aloha eo am- Eo Anosy zany. amin'ny opération de aorianan'iny ny problème fa minitra le izy, minitra. 9 25 9 35 45 minutes le anankiray a, 30 minutes le iray. Le opération 30 minutes de 45 minutes ny problème dia rehefa avy eo a connaissance usuelle hono. Fa ny tena mampalahelo amin'ity fiainana ity nge dia Ah, science zany. Ny tena mampalahelo amin'ilay ankizy mantsy zany dia izao kosa aloha e. Ialako tsiny amin'ilay izay nanorina an'ilay fampianarana aloha fa vao manomboka ve ny ankizy dia efa problème sady ny nanombohanao azy. Nefa ny fiainana manontolo efa problème Ny ny iainana. antony, An? Misy zavatra hafa aloha zany e, misy Mahazo. misy antony mahatonga le izy a Tsy mahazo nataonay a. an'le ange ty. Eny e, fa mahazo Nataonay. kosa e. Mezan'ny lahy. Eh. Mbola kely, mbola fito taona dia efa problème sady ny ankizy. Efa tamin'ny omaly ange lahy mahazo e. Efa alatsinainy lesy io lany tsy te ho Ny tonga teo. antony nahatonga anay zany a manapa-kevitra nanao an'izy io hoe tonga de le hoe Tonga de problème. Problème ny hanombohana ny Satria ianao vao fanadinana. teraka de efa mitody problème. Mitody problème. Ny fivoahana eo dia efa problème ary voalohany satria mahita ny zavatra avy ao anatiny mivoaka ao. Hoe ho aiza ny fivoahana voalohany eto amin'ity ahitako an'ity tany mangirana ity sy zavatra hazavana Olana be. Olana anankiray izay. Faharoa ianao le diovina manidina olana anankiray izay. Mianatra any am-pianarana olana anankiray izay. Manimba zavatra ianao, olana anankiray zay. Tonga ny Kekerinanao noho ny mamanao. Anao vao olana zay. Olana zay. Ah, mandeha ny fanadinana. Hazavakanareo aloha zany le izy. Yeah. Mandeha amizay le Fanadinana. mandeha amizay le fampiresaka zany le ray aman-dreny ao an-trano. Ah, ah, miresaka zany izy mivady. Neny a, nanontany anah le zanakitsika hoe ah, raha ahoana hozy izy a, ny misy problème hozy izy nataondreo tany am-pianarana zany fa misy baignoire ho fenoina rano ary io baignoire io misy lavaka kely ivoahan'ny rano ka raha misy rano very ray litre isaky ny mampiditra de afaka adiny firy vao feno ilay baignoire baignoire moa zany tsika hoe Ataontsika hoe 20 20 litatra de afaka firy afaka adiny firy zany vao feno ilay baignoire Satria manary foana satria manary foana zany le izy le- misy litre very foana zany eo adiny firy ny finoana an'izay tsotra ny valiny za mandro tsisy ny ray n'ilay izy intsony satria efa problème hafa zany. Mpampiteny baignoire zay mba rona fa tadidiko le torakely teo amin'ny piscine iny de baignoire be ozy izy le tambanivohitra. Ah, baignoire Eh, le- le tsy nanana douche moa le ry sa Tambanivohitra va ny tambamamba koa ny le ry zany. Ah, fa nanina mihitsy iny ka. Raha itsika miteny hoe tambanivohitra. Misy misy ankizy vavy tsara tarehy kely zay de nanontany lalana anay izy tao amin'ny cité. Hono azafady zoky, ohatran'izany mihitsy a. Hono azafady Dada zoky. Fa ny Aiza ny logement 430? Fa tena ohatran'izay misy tovovavy tena mahafinaritra kely zay a. Oh, tsy tsetsatsetsa be mantsy za fa tsy Ah, le izy zany le no le le zavatra hitany le fiainana manodidididina aminazy eo mihitsy mahatonga azy manao zay fa tena miteny izy. Izy tena mahafinaritra kely, manja kely sy ny sisa mihitsy izy de miteny izy de ahoana zany? Toko manjeraka be! Tonga de tsy charme mihitsy le olona. De, ah, raiso aloha le zavatra. Za konko efa tsy nanaiky an'iny konko ako. De Ah. le iako no hany tena mbô zavatra hafa mihitsy. Le iakony. Ozy. Fa maromaro manao an'iny. Ozy teniny. Ozy izy. Ozy teniny. Ozy izy. Ozy teniny Ahoana hoe- izy? Ahoana ozy teniny? Ozy teniny hoe. I akony tsy andeha any akony. Eh. Ela be vao nahazo hoe kay za kay le izy ty. Fa ny ankizy mantsy mora tena mandray a. Misy ange fiteny avy any amin'ny avy any ambanivohitra mihitsy no entina miakatra e. Sa tsy hoe entina miakatra fa tafakatra. Ah, fiteny avy aty an-drenivohitra izy nankany ambanivohitra fa tsy any ambanivohitra no tena izy de miverina miakatra ilay izy avy eo. Niova endrika izy Niova niverina endrika. miakatra. Ny de misy koa izy zany a. Miala avy any izy Edmond, miverina avy any izy Zaty. Manao aller-retour zany le alika. Tena nampiako le izy. Tena aloha ampila lesy Mahazo mihitsy bara. ianao. Satria le za le ty zao le le moto an'ny Sambo zao ny ty eto ty. Milay be le izy tonga omaly. Tonga le zaza. Tsy mahazo Tonga le meneo ah. zaza hiteny amin'ity hoe ahoana afindrana amizay ve le moto ozy izy. Afindrana. Afindrana Ay. ahoana hoe? Afindrana ahoana? Atorena. Atorena. Ery Ambatolampy iny. Atoreno rehefa mandroso Ka le fiteny avy any tokoa ve ny afindrana? Ah. Inona mahatonga le olona avy any niteny an'iny hoe afindrana amizay ve le moto? Ah. Zatra tsy afaka miteny. Zatra Mahazo, miteny mahazo, afinanga mahazo. mahazo. Satria misy Zara tokony hoe ho afindrana vita dia fa tsy ataona afindrana. nahafina afindrana zany le Afindrana. Ohatra zay moa misy Ohatran'ny hoe misy omeo. misy misy fiteny avy any amin'ny faritra Aleoko dia andrafana. rehefa tonga aty le olona de mbola mampiasa an'le fiteny. Mbola De mampiasa nefa izy. misy karazana olona tonga de mandray an'le fiteny satria misy hoe mahafantatra mihitsy le fiteninareo avy any hoa. Ny teny bitsoka efa naveriko foana ny teny hoe bitsoka. Tsora! Bitsoka! Izay, ay, tsisy kay, Bitsoka. ay, tsisy kay. Ho an'ny fiteny teo Antananarivo dia bitsoka. Bitsoka ary ilay izy. Ay, kay moa le ary kay, azafady. Folaka amizay ka miteny amizay, ay tena ana tena bitsoka le olona. Inona moa mampime anao? Inona tsy inona koa Raha zany misy manontany tena atao bitsoka ange zany? tena bitsoka dia izy le olona amizay fa inona ny tafatsofoka tao anaty masony? Ah. Ah, tsy ditsoka fa Ah, bitsoka. bitsoka. Folaka. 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 Ah, ohatran'ny hoe goavy, gavo. Gavo. Ah, zay moa tonga le fokontany hoe be gavo. Satria gavo. Talatan'Angavo. Omaly. Angavo Moaly. indray hafa. Niany. Angavo indray hafa. Angavo. Angavo kely indray fokontany anankiray tsisy idirany mihitsy. Tsisy idirany iny fa Tsisy aza idirany miditra iny amin'iny ilay ka. izy. Ah, le Problème. talatan'Ampano. Tohizo. Inona amizay le hatreto amin'le problème teo fa Le nitapahako mihitsy problème ianao. zany a, aty amin'ny voalohany de efa atao le problème. Techniquement aty amin'ny fanadinana zany. Ny antony angamba, Mavesatra. ary mino aho fa d'accord amin'izany tsika rehetra hoe mafimafy le izy. De tonga de iny aloha no hohanina voalohany. Zay vao mihinana an'le Io zany vanille. raha vao lany zany iny zao. Tsy sanatria ratsy Karaha hoe akory le- nety iny nataony iny. Eh. De mety daholo aty aoriana. Eh, raha tsy Fa mety. raha tsy mety iny. Manezaka be izy vao mety le aty aoriana. Mpahapepy be ny sainy koa. Fa le songa mana mety hoe misy fomba fijery ihany koa hoe mahatonga an'ilay problème problème le mahatonga le problème hoe aty amin'ny mbola kely aty amin'ny fanala CP vao manomboka de efa atao satria ny fiainana problème de mila fantarina hoe izao ny atao hoe fiainana. Efa nahazo efa nahazo ka. Fa ny ahy fotsiny efa anontaniana ny itovizako amin'ny barona amin'ny anankiray io ankoatran'izay raisonnement ny fomba fihevitra. Fomba fihevitra. Fa ny fihevitro dia tsy mba fihevitrareo. Hoy ny Tompo. Dia Iza moa izany? maninona rehefa Dia bandy mipetraka ery. rehefa ny amin'ny BEPC sy ny bac ny matière littéraire aloha no alefa aloha. Dia ireny zavatra mafy hohanina ireny efa aty ampovoam-boany aty. Ao amin'ny andro faharoa vao mihinana an'ireny. Matematika zao talata regny ireny vao atao. Ehe. Ireny any amin'ny andro faharoa sy fahatelo any vao hohanina le mafy ah hohanina be ireny. Fa tsy tokony ale le izy hoe misy eny e afaka raisina amin'ny endrika anankiroa ange le izy hoe misy hoe hohanina aloha le mafy be de am'zay maivana daholo le aty aoriana. Fa misy indray aloha hohanina aloha le maivana de le mafy am'zay concentrement be am'zay miatrika an'le de de am'zany indray hoe mpampianatra nareo hoe mpanabe de concentrement tenenin'le anankiray mpampime iny. Sarotra be le izy satria faly miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana radio fanabeazana. Ho antsika izay any an-tokantrano any dia resaka momba ny fanabeazana no atao eto ary mampianatra ny. Misy hoe fana tamin'ny RNM taloha misy hoe fanabeazam-bony teny. Misy hoe fanabeazam-bony teny zay tamin'ny RNM taloha. Fanabeazam-boho ny teny fa tsy ambony tena. Ny tena. Ka amin'ny maha radio fanabeazana izy ity a. Dada, dada, violeny a. Ko mihetsiketsika. Za aloha ka lafatra. Za aloha mbola tsy niteny mihitsy aloha. Tsika haka zavatra kely na- Ka tsisy ankizy ange zao. Ah, de ny ray aman-dreny mitaitaina foana. Rehefa ohatran'ny hoe le ray aman-dreny a no manala fanadinana. Tandremo nefany a, tandremo nefa. Za zany le miteny fa za no tena manao an'le izy. Tandremo a, fa ny hataitairana sy ny bombombombo nataonao io miantraika any am'le zaza. Miantraika any aminazy io. Fa raha milamina sy calme tsara ianao a, de milamina sy calme tsara. Ary tadidio fa ny teny avoaka de misy fiantraikany any amin'ny ankizy. Ny teny avoakanao. Zay no mahatonga ny mpanabe Ity tena dondrona mihitsy. Ny mpanabe no niteny an'le izy a. Ny olona mandalina momba ny toe-tsaina moa na psychologie no miteny an'ilay hoe aza anontaniana izy, aza anontaniana dia aza averimberina aminazy ny ny zavatra hoe haingana fa ohatran'ny hoe haingana fa tara, ohatra tsy hanao fanadinana, maneno maneno, aza miteny an'izany fa aza manontany mihitsy hoe nanahoana izy tao ky, nanahoana nataonao, na inona nataon'lah teo, aza aza manontany an'izany fa avelao am'zao, fa raha izy no miteny Hoe tena tena sarotra be le problème tamin'ny maraina de ampaherezo izy rehefa avy eo. Zany hoe afa-panadinana daholo ny ankizy amin'ity taona ity satria Amen. Zay aloha fanariana amen amen amen. Afa-tsy ny ireo izay tena hoe tsy Donara tsisy ve? atoratra, tsisy atoraka mihitsy Tsy angamba fa nanoratra satria n'inon'inona tao anaty nohamevanina kosa aloha e ny fanadinana aloha e satria fantatra ny zava-misy a, araka ilay efa tenenintsika teo hoe sahirana ange Hono aho hono ny raha. ray aman-dreny e. Sahirana ange ny mpianatra e. Ahoana kay, Mpampianatra hono azy. hono ra, Ahoana izay? ahoana ianareo mpampianatra UPS samy manana ny heviny ity? Samy manana ny heviny satria arakaraky le. Misy mijoro a, no Eh. miteny hoe fohano a ny fanadinana fa mana- ny fanatanjahantena fa manahirana amin'ity Amin'izao situation izao. zao zava-mitranga izao. Satria ahoana moa izany hanao an'ilay geste barrière? hanao fanatanjahantena. Raha manala baka, 1000 metatra le atao. Ka ny Manao filoha, cache-bouche. ka ny Mahanepitra filoha nefa ange le efa miteny cache-bouche. hoe mielanelana iray metatra e. De zay indrindra mantsy hoa. Ataovy ny geste barrière, Ah, tohizo fa de efa tsy misy nahita zavatra mokany. tsy mety be dia be zany le atao a. De nitsangana ny mpanao mpampianatra fanatanjahantena nanao sasany fivoriana izy zay omaly. nilaza hoe aleo marina tsy asiana aloha fa tsy mahafaty antoka io. Mitsangana indray ny sasany avy ary. Ah, ka tsy miteny azonareo hoe- mihitsy anie. Eh? Izahay tompoko tsisy taranja hainay ankoatry ny EPS. Iny mba fa Matière de menomenoko base eo zany. iny. Ah, tsy ny ankizy no miteny an'izany fa le mpampianatra. Ah, fa zay mpianatra mihitsy le mitaraina eto e. No mpampianatra indray no miteny hoe asio, Matière de base ne tompoko ny asio, sport. ah, fanatanjahantena. De nefany a, rehefa manontany ny ankabeazan'ny ankizy ato ankoatra ny baronina, De hoy izy ny ankizy hoe aleo tsy asiana. Fa i Baronne moa io no hainy hozy izy de Io an matière de base nay. Fanazavana ve raha Eric satria izaho moa zany a tavela tany ambanivohitra aho raha tsy efa alina be vao tafaverina. Nisy fanazavana ve nataon'ireo Ao mpampianatra izay anatin'ny niteny hoe gazety. Ay, nisy Anatin'ny anaty gazety ilay izy hoe a, nisy- alao asiana sy ny le hoe alao tsy nitaraina moa zareo asiana. Tsy asiana moa fa zany dia le izy a mazava. ho an'ilay mpampianatra indray, mpampianatra izay mandala an'ilay tsy asiana dia milaza an'izao satria mahazo vola izahay rehefa manao an'io. Le miteny hoe asiana. Mahazo vola rehefa mampianatra, rehefa mampanana mampanadina fanadinana. Mampanadina. Satria indemnité de, indemnité de inona moa fiantsoana an'izy izao? Rehefa le mitsara fanadinana. Endanina le izy zany. Indemnité de PS mpanadinana. Le ohatran'le fataon'ny lahy le tamin'ny nanadina. Manana manadina ihany dia vacation. Za ve le tsy manadina anah? Vacation ny anarany. Efa ela be any tsy nanao vacation le izy. Rehefa nanomboka nanao torake tany amin'ny voalohany tany aho zany nanomboka nanao fouiller ka ny raty examen anankiray aho dia nametrahana fanontaniana mihitsy hoe Anao sa tsy anao? Aleo ianao tsy nangatahany ihany koa hoe aleo ianao tsy manao intsony satria lasa mampisalasala be. Anankitelo ny mpampianatra ao anaty groupe anankiray na efatra manadina zany. Dia lasa simba le fandaminana. Ah eny e, fa le hoe mahazo vacation nareo. Mahazo. Mahazo. De ino hono zany hoy le mpampianatra ray fa tsy za no miteny an'zany a. Ino hono a no olana satria iny zany mba hitany ihany. Hitany amin'ny fiainana. Le vacation ilay amin'ny herintaona vao azo. Na amin'ny herintaona ary mba misy hoe Sa moa roa taona iny izy anie vao vola mivoaka. iny vola mipetraka tsy very. Vola mipetraka iny ka. Eo anatin'ny Fa raha zany izy nge mipetraka 20 taona mbola ao ihany e. Ah. Ny anao raha zao tamin'ny nanadinana tamin'izany tamin'ny 87 de mbola mipetraka any le izy. Ah, efa voaraika, efa lainga. Iny zany lasa ohatran'ny hoe satria ao anatin'izao Raikitra ny fanadinana. famehana ara-pahasalamana Leonora AS Saint Michel sady entraîneur ny BOA. Za BTM le système zany. BTM. Za ao amin'le ekipa hoe Lagos Green zay mivadika ASE de hanala fanadinana zany manao bac moa tsy izy no manadina ahy zany hoe izy no de mandeha am'zay a tonga ny anah ny collectif handball de tonga teo am'le fanaovana an'le collectif izahay valo lahy tary am'le ekipa ilany mpanao handball daholo Saint Michel de ASE de zay de izy no manadina de hafarana de izy mantsy anah elah manao goal. Tsisy tsisy zavatra manjary intsony le satria handballeur handballeur Ekipa raika mpanao daholo hand a. daholo zay Ny ekipa ray de ny ekipa ray mpianatra tsotra Vao nandeha le Inona baolina sy de ataon'le nafaty baolina mampime kely zay de hoy le ry elah manao goal. Tsisy zavatra manjary le izy ary le izy a ny mpampianatra misy mpampianatra tsy mahalala mihitsy hoe tafaraka ao anatina groupe, groupe moa filazan'le izy, groupe anankiray a dia bandy anaty club daholo zalahy reo, mandeha le fanadinana, tan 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 tan, anao tsara anao miditra anaty club a, mandeha indray ha anao koa tena tsara anao miditra, le mpampianatra io zany, anareo a avia daholo nareo reto reto a, anareo reto tsara manao club. Ah, zay nge Club rivotra. Yeah. Zay nge stade e. Zalahy retsy nge eo le mpampianatra iny vao gaga hoe le ty ve bandy reto zany mpanao basikety anaty club daholo reto tafaraka. Za zany tany nanao bac Sekoly tafaraka. Za zany efa intelo nanao groupe bac examen. Tamin'izaho nanao bac Inenina voalohany zany satria misy basikety. an'le première ny an'lah de misy le deuxième session. Ah, inenina, ah, inenina mihitsy ka. Inenina. Inona De moa mahamenatra azy za tsy amin'izany? hitako izay mahamenatra amin'izany. Inenina izy De nanao. tamin'ny voalohany aho Nanao nanao voalohany de basikety. tsy afaka de nanao faharoa tsy afaka. Basikety ny collectif nataoko. Ary nanao basikety aho, voaroaka teo ambony se terrain indray aloha. Club ray ihany ny koa le miaraka ao anatin'le any. Voaroaka aloha. Ah, nareo tonga de miala. Tonga de miala ry zareo. Tsisy hevitra le izy satria misy gain-na fotoana zany ahafantarana hoe vao mandray baolina indray roa telo manao attaque de manao attaque indray mandeha tonga de fantatra hoe bandy efa mpiaraka be de iny laisany. Fa ny nadiso anay tamin'ilay izy raha Barakay Honora ka. fa mpiantso tamin'ny anarana. Zay nadiso anay. Ialahy, makatsa ialahy, i Bob e, etsy ialahy, i Anna etsy. De zay no tena na na Tonga de na- fantatra tonga de le izy e. fantatra. Voaka Fa- lisany, lisany voaka, ndana miakanjo de mody, manao sonia. Raha ohatra ka izay moa no nitranga, Za moa zany voaroaka atao ahoana e? foana e. Fa raha ohatra hoe tonga ohatran'ny tamin'le mpampianatra tsy nahalala mihitsy zany an, no atao hoe nampalahelo izy sady mampiomehy an-dry zalahy an. Iza moa le iza moa le club M taloha le nanao bac? Izy. Izy indray no nampanaovina arbitre. Ka tsy maintsy zay ho'a ny hiafaran'le izy. Nanao bac Hein? de foty ny collectif-ny. De vao nijery le mpampianatra, mbola tsy club M izy tamin'izany an, fa mbola ao anatina club, de vao nijery ohatr'izao le mpampianatra de ataontsika ohatra hoe ohatran'ny hoe ohatra, ohatra, ohatran'ny hoe Kiki sy Alban ohatra le izy an, de ataontsika hoe Kiki le izy, ah Kiki! Arbitre elah. Tsisy hevitra. Tsy afaka nandray Tsy afaka. Ary amin'iny tezitra be le tamin'izaho moa ny ray aman-dreny manaraka anaty stade eo an, de tezitra be fa manina le zanako tsy nampanaovinao baolina mihitsy. Inona nampanaovako zanako mba ah, mba tiako izy manao eo mba mba hitako hoe Fa misy anankiray tena tsy nampanaovina Tsy voa tsy ampanaovina mihitsy ka ny nanga moa ny joueziko. Raha ny joueziko nge tsy nampanaovako baolina mihitsy ny hoe ah, hanao bac izy de ta sendra anah eo e. De tamin'ny De inona moa ny ampanaovako examen anazy eo hoe tena hoe manao be eo. Ialahy mahafantatra ny Haja. I Haja niaraka amin'i Toussaint Rabenala. Lery zany vice champion, Toussaint ny champion 100 mètres. De lery ny vice champion de hanao gym bac zay. Izy a vice champion de Madagascar a. Ampidiriny ara le pointe, le kirarona pointe. Hanao millimètre io a, hanao millimètre. Oka letsy. Repo izy le sifflet. Vita. Zay ary. Hanao 100 mètres indray lery. Ny hafarany hanao 100 mètres tonga de le. Nampanadina an'izany Ah, tamin'le Saint Michel Little de hanao an'le 100 mètres am'izay de hoy izy le mpampianatra. Enao kosa angamba ny mpanao athlétisme e. Tena tsy mahamenatra le izy aloha zany e, satria zay aiza moa ny ahafantarana Henjana be. fa raha ohatra manko zany raha ny eritreritry ny rehetra de hoe mpampianatra fanatanjahantena tokony hahafantatra zavatra be dia be mahakasika ny fanatanjahantena. Aiza moa ny ahafantarako hoe manao volley anie i Larissa any Itaosy. Inona moa anaran'ny club any Itaosy volley na any na any Mandroseza? Atao hoe Manjakaray, atao hoe Manjakaray. Sanjanahary. Ny sekoly ange misy arakaraky ny mpampianatra e. Fa fahitany anao raha le olona anankiray manao rugby, collectif rugby de izy irery ao anatin'le groupe. Tsisy Tsisy manao manao. rugby ankoatra anazy fa izy irery. De Tsy hitan'le miala vato. mpampianatra izay atao. Ah, miala vany le mpampianatra iny e. Elah zany mpanao Ataovy ny mêlée, olona iray ve le tsy hanao mêlée. Tsy hita izay hanaovana azy e. Fa nasaina nilalao rugby izy zany an, fa nisy bandy anankiray aloha ratsy vintana. Hoe ny anah ozy rugby. Ianao ve tsy afaka manao zavatra hafa? Ah, ny anah rugby ihany ka. Tena tsisy tsisy hevitra mihitsy ozy rugby ihany ny anah. De hay, andraso aloha loza izy fa miandriandry eo ianao zany. Niantsoantso bandy tany, inona no antsoiny avy any? IRC. Inona ny anarany? Nanana club ny commune taloha, club-na club-na rugby, tsy tadidiko ny anaran'ny club rugby an'ny commune, izay mpiasan'ny commune maromaro ao amin'ny stade eo ny sasany, na antsoiny avy any nisy fitolahy, fitolahy izy avy any zany an, de nampanaoviny ady valo zany zalahy, quatre contre quatre tamin'ny terrain kely anankiray, nampanaoviny rugby tao. De hita aloha izany hoe bon mahay izy, mahay izy fa tsy hoe tsy nahay n'inon'inona kosa aloha hoe mahay. Sao sao de fetsy manko, misy mpianatra fetsy an, any amina bac io an, any izy mieritreritra hoe rugby no andeha ataoko fa tsisy manao rugby zany aho tonga de mahazo naoty aho. Fa zay zany no tratran'ilay hoe tsy maintsy hoe ireo ara nisy bandin'ny commune izay mahay rugby ka ampanaovina rugby miaraka amin'lah. Fa le bandy koa bandy mpanao rugby efa ary amin'ny club ngeda be ary moa nampiarahana amin'ilay mpianatra kely ataontsika hoe junior iny raha misy a. Fa fantatry zalahy ny tian'ny mpampianatra hiaviana e. Fa nanao rugby teo ry zareo a, nandritra ny ataontsika hoe dimy minitra teo, nampisehoana hoe mêlée! Dia manao Za moa zany haiko mêlée! Trois quarts, demi, pacte. Fa nataony teo fotsiny ilay izy e, drop! Miteny le mpampianatra drop dia manao izy. Azonao dia nataotaony teo daholo e. Rolady! Tsisy idirany ndraiky kosa aloha zay. Eo tonga dia efa nieritreritra izy hoe le hitanao le mofo le Le mofo le crêpe morongorona misy misy potina voanjo roladina crêpe. Dia tohizantsika ihany ny resaka e, manodidina fanadinana ihany an. Ny toerana hanaovana fanadinana moa. Nangatsiaka aloha androany an. Androany nangatsiaka. Nangatsiaka androany an. Kely momba an'izy io fa. Tsy misy fanadinana. Eh. Tany Andriampamaky aho omaly. Andriampamaky dia fantatritsika fa any amin'ny 43 kilometatra. Dia Ankazondandy an. Ankazondandy angamba mety efa 5 kilometatra eo. Eh, mety efa 50 Raha miala Andriampamaky. Avy aty. Ankazondandy zany any avaratra Andriampamaky. Fa mangatsiaka, tsy fantatro hoe tafidina any amin'ny 8 angamba izy ireny na 8 degré angamba na ohatr'izany e. Fa hanao fanadinana ry zareo any androany ihany koa. Any zany zao mangatsiaka bebe koa noho ny aty, manerika any. Nandeha naka an'ilay zanako vavy tany aho. Izany hoe nanao eo amin'ny 41 kilometatra eo izany no tena nataoko, tsy tonga tany Andriampamaky, tena tonga aho fa iray kilo, iray kilometatra alohan'ny hahatongavana an'Andriampamaky ilay tanàna antsoina hoe Ambohimanandray, tany izany le le zaza nalaiko. Fa manilika mangatsiaka be, ny taty Antananarivo omaly hariva mangatsiaka? Mangatsiaka. Malomaloka. Malomaloka fotsiny. Tena hoe mangatsiaka be. Misy erikerika manify ihany aloha. Fa aorianan'ny Sabotsy Namehana sy ny dia Menavaratra ihany dia Faravohitra Avaratra, Nosy Avaratra. Ambohimanga, Lazaina. Eny amin'ny manomboka amin'ny faritra Ambohimanga zany manomboka mangatsiaka. Ka rehefa tonga ao Antalata ny volon'ondry dia efa tena mangatsiaka ary miatsinanana. Satria tsy inona anie aza adino fa avaratra Antananarivo ilay toerana fa izy somary tena atsinanana atsinanana kokoa an'i Madagasikara. Satria izany an, iny izao raha ohatra hoe mitohy ihany izao tsika raha tonga eo Antalata ny volon'ondry na Mahazana Ambatomitoka. Satria ny tanjonay dia ny hanakaiky anareo hatrany, misokatra ho antsika ny tranombarotra Alu sy Vertec Ambohibao. Hita ao avokoa ireo entana ahafantaranao ny Alu, menuiserie aluminium, sur mesure sy standard, profilé sy accessoires amin'ny vidiny mora hatrany. Tsy ambakan'izay ny ao amin'ny Vertec, misy ireo vokatra rehetra amin'ny kalitao avo lenta toy ny plateau de verre, cabine de douche, crédence de cuisine, film ho an'ny fitaratra, façonnage sy découpe verre, sy ny sisa. Tongava malaky aty amin'ny immeuble Haingo Ambohibao sady amin'izao fisokafana izao anie ka misy loka ho an'ireo mpanjifa e! Alu, mora sy mateza. Vertec, solution vert. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Leo aho ka. Misy rivotra! Misy rivotra! Averina indray. Misy rivotra! Toetra ny fandaharana Cool Time tompoko, ah, rivotra, rivotra amin'izao maraina. Mbola mivantana hatrany isika amin'ny pejy Facebook ny RDJ 96.6 FM ary ao amin'ny YouTube kosa 96.6 FM point RDJ no anaranao mivantana ny fandaharana. Raha misy resaka tianao atao zany de alefao alefao eo am'le ah eo amin'ny commentaire ka, eo amin'ny pejy mihitsy zany an, eo am'le fametrahana hafatra iny hoe zay tianao resahana eo dia afaka alefa eo ihany izy. Fa ny zavatra tena mahafinaritra ahy aloha zany satria eny ao anatin'ny fanadinana daholo moa zany rehetra rehetra zany zany e. Zavatra mahafinaritra anahy fotsiny aloha zany fa mandeha zany tour de France aloha am'zao an, efa andro faha efatra androany. Tour de France ana bisikileta. Fa nga izy ireny ity tsy arrivée ana 14 heures iny? Ary arrivée ao? Ny arrivée officielle-n'izy ireny tsy nanodidididina teo akaikikaiky 14 juillet. Aha, zay foana fa ny taloha fa le tratran'ilay confinement tany amin-dry zareo sy ny sisa iny an, dia nahembotra. Andro faha efatra androany aho ary le bandy frantsay hoe Alain Julien, Alain Philippe no mitondra ny akanjo ba mavo amin'izao fotoana izao. Ilay bandy naresa tamin'ny herintaona ilay tsy nieritreretina mihitsy izy, i Egan Bernal, hoe azo sa tsy azo ny adala fa izy amin'izao laharana fahenina. Kelikely ihany ilay elanelana. Izao moa izany vao andro fahefatra izao mbola tsy tena misy ahy attaquer be sy ny sisa satria mbola lavalava ilay faharetan'ilay Tour de France, lava be fa tsy hoe fohy kely an, dia androany izany vao misy fiakarana voalohany amin'ny teny io ity eo amin'ny 6% mahery kely eo no fiakarana ao anatin'ilay izy. Hazavao kely ilay izy fa misy be dia be mety tsy mahazo izany fiakarana. Ny fiakarana izany, ny fiakarana e. Miak- fiakarana tendrombohitra, Ohatran'ny hoe fiakarana tendrombohitra izany ilay izy. Izany hoe ohatran'ny hoe raha eto an-tany izao dia ohatran'ny hoe miakatra amin'ny Faravohitra iny, dia iny izany ilay hoe 6%. Ohatrohatran'izay izany ny habean'ilay. Ohatrohatran'izao izao izany 6% izany amina fiakarana. Mideza be ve izany sa Midezadeza. azoazo? Azoazo. Azoazo. Fa mideza ihany anefany. Dia eo izany amin'izao, eo izany manomboka androany izany hoe hita eo izany ahoana no tena fandehany. Mbola andro fahefatra androany, mbola lava be io, dia mbola tsy tena mivoaka daholo moa izany ireo favori rehetra rehetra fa mbola fampiandriandry eo daholo. Ka ny tena iandrasan-dry zareo izany Andriamatoa, Andriamatoa, ohatran'ny hoe milay be koa ilay izy izany, Thibaut Pinot, ilay bandy faharoa tamin'ny herintaona fa ni-abandonne izy nony efa andro fahatelo hifaranan'ny Tour de France, dia tsy maintsy ni-abandonne satria nony tratran'ny Kilakazy. Kilakazy. Kilakazy, déchirure, Aha. Dia rovidrovitra zany tao anatin'ny hoditra tao, Faharovitan'ny hozatra. Aha. Dia lasa tsy alina zany, tsy navita izy zany tamin'ny herintaona nefa anisany. Fa manao izy zany zao. Manao izy zany zao an. Fa le Julien Alaphilippe io zany tsy tena io zany no tena eritreretin'ny olona fa le Thibaut Pinot kokoa no tena tian'ny olona. Fa rehefa nakazo nahazo akanjo mavo izy zany tamin'ny andro andro voalohany tonga de misy foana e. Ahay ny andro voalohany Misy akanjo mavo. fa tonga de le Andro faharoa bandy misy akanjo français mavo. foana nahazo azy. Ahay. Azon'le olona ray zay foana aloha izy. Ahay. Fa avy eo tsena mbola misy ny course miaraka amin'ny ekipa de avy eo ny course mandeha tsirairay de eo am'zay zany ny ho avy am'zay ny fiakarana rehetra sy ny sisa io de iza no fantatra iza zany a rehefa tapitra ny Tour de France no azo an'ilay akanjo Tour de France ity. maharitra lavalava. Tsy fantatra rehefa tsy hay ho ilay izy de tsory ho azy zay no voalaisany. Rehefa tsy hay ilay izy de tsory hoe ah tena tsy haiko ilay izy Honora fa maharitraritra fotsiny izy a fa mahasosotra be amin'ny mpihaino mihitsy le ohatran'io hoe miteny nefa tsy mahay. Azonao? Aleo teneno izy hoe tsy haiko. Ay, tompoko ho jereko zao de zao le Jereo ara izy. le izy, ya. Satria Aza tsy inona miala no- lavitra, aza miala lavitra. Ah. Ay. Mahakasika ny hatsiaka be omaly dia fanambarana hoe izy fanadinana ny pitson'iny. Satria mampiditra rano iny. Eh, Ny fampidirana rano moa zany tompoko vetivety a dia mandeha miantaona le izy. Mandeha aloha ny avy any Ny farany lavitra indrindra. ny sisony. Fenon'ny zareo ny sisony. 21 Dia andro. Ny halavany. Any amin'ny sisony ihany a Firy? no mampiditra voalohany. 600 inona? Sisaony. Reo zany mampiditra le any amin'ny faritra misy an'ireny. Ny any Sabotsy Namehana sy ny tsy haiko sy Makatso Makarora ireny. Dia avy eo miditra ny ampovoany. Ny Betsimitatatra ino moa zany zao Lanira sy ny etsetra etsetra dia ny farany a ny avy aty amin'ny Fenerivo sy Ambohitrimanjaka sy ny any ireny mandeha mitaona ohatr'izay fampidirana an'io rano io. Dikan'izany a isika ny efa tany ireo noratana ilay telimita vahana le barazy io ny dikany. Vahana le barazy dia mampiditra rano ny tanimbary dia miova ny toetry ny andro. Zay no mahatonga an'io. Miditra ny rano ny tanimbary fa ny rano ny trano tsy misy. Tsisy. Milahatra ny bidon jaune. Rano tsy fihinana iny e. Ny fin- Dia iny ny rano filarany iny a, bidon jaune tompoko dia ohatry ny miakatra, grevy amin'ny miakatra, 13 mai. miakatra. Miakatra io rano io a, dia miova io toetr'andro io a, dia mangatsiaka, velona mangatsiaka, manerika dia manorana ohatran'ilay omaly iny a, dia rehefa tapitra iny a, dia misy an'ilay kotro-baratra rano oran'ando iny amin'izay rehefa avy eo. Raha ta- raha raha tsy Voalazara. Zao moa zany efa miovaova ity toetr'andro ity ka tsy hay intsony na mbola hisy an'izany na tsisy. Dia mikotroka be sy etsetra etsetra iny dia maina be amin'izay aorianan'iny. Iny ilay hoe maina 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 mainahitra. Aiza tsy fantatro. Tsy mahazo Mora mihomehy, mihitsy zay le tsy maina mahazo mihomehy, masoandro. Tsy mahazo mihomehy. Ay, ay moa tsy mahazo mihomehy. Fa tadidinareo ve tamin'ny taona 2014 angamba iny nisy an'le maitany be mihitsy teto Madagasikara. Ie. Teto Antananarivo zany ritra ny ranon'Ikopa, ritra ny any, Le nihotsaka ny trondro any le tery any tery. manidintsidina fotsiny Ah, ambony any. tonga ny valala. Iny efa fambarafarandro iny tamin'iny. Tadidinareo ve iny? Inona no mahatonga Aleo tonga ny an'le areti-mandringana. valala tonga amin'iny? Satria Ka zareo tsy mpilaza zany. mahay tsinona, ka ny mpilaza mahay, zay mahatonga valala. Fa maninona ny valala Dia no tsy mba tonga mety mahazo mihitsy eh, ve zay? ho tonga aty Antananarivo Lary rehefa barona tsy maina mba be mahay ohatr'izay? mamaly mihitsy. Azafady ary. Eny mahatonga valala tonga satria ny mpilaza mahay. Mpilaza mahay aloha hoe valala Ary misy a. iny diso am'izay le teo malagasy a, dia tsy indroa mandry Fa ny ambavahady mpa- fa inefatra angamba leroa no mandry eo ihany. Ny mpandinika mahay a, ary ny Ntaolo manana ny heviny. Fa ny valala Fa ny moa manao ny tonga tao ataony. Ambohitsirohatra. Eny e, Avy avy izy tena, avy izy tena, avy izy tena. Mpandinika mahay aho ny ny Ntaolo. Ntaolo ma- ohatry. Ny Ny Ntaolo Ntaolo. mahay mpandinika misy. Fa ny valala manao ny ataony. Ny valala manao ny ataony. Tafakatra tao Ambohitsirohatra ny valala. Ary ny tenin'ny ray Ary aman-dreny sambany. be tamin'izany hoe tena mbola tsy ary nisy ohatr'ity a, valala tonga Ambohitsirohatra ity. Loza folo. Ah, milaza zavatra hono izany Andeha e. andeha ho any amin'ny firenena Itaosy izahay tamin'izany, izahay sy ny andefimandriko, fa tena tsy nahita lalana. Fa valala maro be Ho no Andriamanitra ao le izy a. Tena valala maro. Fa tsisy namoaka hira momba an'iny valala iny. Nisy namoaka ka. Mpanakanto, Nisy mpanakanto. namoaka. Ah, Mpanakanto ah, tsy namoaka hira momba valala mpanakanto e. Namoaka hoa zareo. Ahoana ny hiran'ny zareo amin'iny? Zareo le, raha mankany lah. Ah, efa ela be zany. Za aza atao an'izany aho fa tezitra amin'izany aho bainy a. Mba hoe valala valale valale. Valala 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 be Efa ela be mandry zany, ala. efa ela be zany. Efa ela be zany. Tsisy namoaka hira momba an'io valala io ah tamin'izany satria Tsy misy no terena ne, valala no manao izay tiany. Tsisy an'izany. Ela Satria ndray mamy misy Tany misy ela voaka maka Ny ampitson'ny nahatongavan'ny valala teto Antananarivo ary tonga tao Ambohitsirohatra, nisy ray aman-dreny be niteny hoe Manambara manao hoe fa ambara misy zavatra Misy zavatra tiany ambara. Zavatra Tsisy sahy namoaka hira. manan-tantara. Tsisy sahy namoaka hira. Ary rehefa miteny ohatr'izay ny ray aman-dreny be a, izy sola vila maso hein? Tonga de efa tsisy sahy manao n'inon'inona hein? Tonga de efa hoe tsisy sahy, tsisy sahy mamingavinga an'iny an, fahatongavan'ny valala teto iny ny mpanao hira, nanoratra fotsiny gazety hoe. Baronina zovy moa e, za tena Zovy? takatra, hein? Zovy moa zany? Raha Georges no tena anarany zany. Raha Georges. Tsokasodina. Ay, tadidiko. Ay, tadidiko ka. Fantatro izy ka. Dia nilaza zany ny Fambara hozy izy. fahatongavan'ny vaza- Fambara valala zavatra hoe hitranga. Fambara misy zavatra hitranga ary tsy tsara le izy. Ny mpino, ny mpino an'Andriamanitra, mpandinika ny Manambara manao hoe. Baiboly ihany koa dia anisan'ny nanambara hoe efa ho Efa avy ny miratsy izao farany. fiainana izao. Ho avy ny Fa farany. mitranga daholo ny fambara. Dia teo zany dia nisy nanovokovoka. Nanditsapika, manovokovoka manditsapika e. Dia zao no efa niteraka daholo moa zany reo ireo zao fa 3 taona avy ilay zaza amin'izao na 2 taona. Hoe efa ho faty any ve? Aha. Misy ireo Ho faty any fa ndao atao, ndao atao. Dia Ka manomeza ohabolana momba ny valala ary. Ny valala tsy indroa mandry vavahady. Valala misy mpilaza. Fa ity tena fiteny rabaina foana ty, ny valala tsy andrin'ilika. Andrin'ilika no tena izy. Andrin'ilika. Ay. Ny valala andrin'ilika. Ay, valala andrin'ilika. Samy valala Ny mahay valala nahandro. tsy azo hanina, tsy asiana sira. Valala Samy valala mahay nahandro, ny valala azo samborim-bohoka, be dia be ny valala. Ny val- Tsy za tena mahay la Inona? za. Tsy nampoiziko Valala tsy mahay an-tanana, kindry. tsy atolotra za. Valala manao Facebook. Tena valalanina mihitsy aho mijery azy. Io valala io rehefa samborina olona boka, tsisy raisina. Tsy mahazo minute. Tsy mahazo me, eo no raha tena tsy nampoiziko mihitsy e. Maninona tsara le valala satria zany raha misambotra ohatr'izao, orak'izy Sambotra ialahy dia atao lahy ohatr'izao. Raha ity zany le valala. Manao ohatr'izao ny tanany. Ohatr'izao, hein, dia ao. Raha ity zany le Azonareo valala tsara dia somary samborina abotsina le kely zany le valala. tanana Ny antony filatanana iny. Tsy hoe akory hoe misambotra, vonoina le izy. tsy ohatran'ny hoe misambotra kadradraka zany e. Kadradraka tsy samborina fa tonga dia tia! Petafana any kadradraka ho faty. Fa tsy Valala maty ange izy io. Samborina mbola tsy ho faty aloha e. Fa samborina dia mbola ho velona aloha dia mbola. Lalalaovina, tapahana le tongony be iny dia. Tapahana le elany kely iny dia tsy afaka mandeha. Mba te hilalao koa ny boky. Fa samboriny boka le izy. Tonga dia fitetaka. Mampalahelo etsy le izy. Hein? Fa ny gasy zany an, ny ntaolo gasy an, ntaolo ratsy saina mihitsy zany ny ntaolo gasy e. Azonao? Tsy ratsy saina le Boka izy fa mihinana mandinika. kitoza maninona zay zao le izy. De manala ny kaka ny zavatra. Ny valala tsy azo raha tsy andrin'ilika. Mikaly an'le le boka zany mikaly an'le mampalahelo letsy le izy an. Nefa ny habokana Zay namoronan'le rony an'i cure-dent ry bainina. Ah, tsy fantatra zany ny habokana hoe tamin'ny taona firy vao tena kobo hoe tena boky ty. Ah, efa hatramin'ny ela ka. Efa Hoe le hatramin'ny olona ve? efa hatramin'ny olona, efa Le ela. olona, le olona, le olona. Ah. Ah, retina Fa le izy ka. hatramin'ny ela fa nisy. Efa ela be ny Fa sao dia hoe ny bokany. fahatongavan'ny sambo vazaha teto no nahatongavan'ny habokana teto? Ah, mety efa nisy hatry ny ela Fa ka. ny gasy manko Matoa mihinana zareo an'le omby io. namorona an'iny le Matoa fiteny ny anarana efa hoe nisy. boka dia efa teny malagasy zay. Ka maninona rehefa milalao ny ankizy ianao zao miboka? Ka boka anie manenjika taloha e. Ka Tsy azoko mihitsy le raha. Hazavao moa. Za tompoko dia hivoaka kely aloha dia miarahaba antsika rehetra ary dia angata-dalana. Fa Manenjika ny aza. boka- Eh, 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 mbola tsy vita. Manenjika ahoana ny boka taloha? Manenjika manao Aka. Le boka mitaingin-tseza. Ah, aka. Ny olona boka ve taloha zany ataontsika hoe ahilikiliky Na fiarahamonina, ahilika be, dia zay rehefa misy mahatonga boka an'le- dia mitsoaka be ny olona. Ahilika amin'ny fiarahamonina izy an, dia andosiran'ny olona satria mamindra le habokana. Dia dia zay no mahatonga anazy atokana any amin'ny toerana lavitra be. Dia maninona rehefa nilalao ny ankizy zany ianao miboka? Ka Dia ianao ka le satria ianao le manenjika le andosirana. boka dia Eh, mitsoaka ianao le ianao. Andosirana ange ny boka e. Mm. Dia ianao le raha ianao le boka dia mandositra anao ny olona. Dia ianao manenjika. Tsy ny molaly ity fa manao ahoana tokoa moa zany zao io aretina io mbola mitombina ve mbola misy ve? Misy ka. Mbola misy voan'ny Misy fa ihany ve? fa fa ny habokana nefa voafehy. Voafehy ihany Efa izy, eh? misy fanafody, efa Inona tsy misy mahafaly tsy vaksiny. faly ange zany firenena am'zao zao satria nahazo minisitra vaovao ny eo amin'ny fahasalamana ary olona mahay miresaka tsara mihitsy le rangahy tao omaly hitako niteny tao izy. Zany? Omaly moa andro iraisam-pirenena momba ny boka. Andro maneran-tany ho Andrany an'ny inona ny omaly? resaka. Jerijereo zalahy! Ôty barana! Ah, toy izao aloha fa rehefa Eh. mijery zao. Androany andro iraisam-pirenena mikasika ny CEP. Ah, androany androm-pirenena CEPE a, CEPE. Oay fa misy tsy manao a. Fa omaly a. Hay ity le efa vao teo anao raha. Iny ary. Niverina mihiboka ny any Antsiranana. Fa ahoana le azy? Dia ah, satria manomboka miakatra be ny ny Tahan'ny olona voa. Dia fa ny CEP a, ny CEPE dia anisan'le manao miaraka amin'ny Analamanga zareo dia ataony any le fanadinana fa tena farak'izay manaraka fepetra hentitra, hentitra dia hentitra. Ny anankiray izay tsinjoko teo aloha fa ialako tsiny tena ialako tsiny ialako fondro a, fa manao fanadinana moa le ankizy de tsy de tena hoe ahoana fa ny nifanarahana sy notenenina de hoe raha isaky ny dabilio manao le fanadinana fa le ao am'le fa le hitako teo a anankiroa isaky ny dabilio. ny ao anatin'le manao le fanadinana fa zany hoe raha arahana tsara ny fepetra kosa angambany a tsy mifampindrana fitaovana, tsy mifankaka fitaovana de manao masque hariva mibandy a, de manasa tanana amin'ny gel de atao hoe mandeha any moa fa ny ankizy ve moa haninona am'zany fa ny mety ho tantara fotsiny am'le izy a misy fialan-tsasatra kely rehefa vita ny problème, misy fialan-tsasatra ahoana moa filazana zany e? Fialan-tsasatra ve filazana zany? Aha hoe récréation fa za zany mba tia teny malagasy misy misy fiantoana fiantoana kely a de iny fotsiny zao no raharaha satria hihinana goûter ry zareo, eo zany ny tena raharaha kely, ny ao ao amin'ny lycée Ampefiloha moa zany aloha misy misy jerrican be a bidon zay anaky dimy eo angamba ny hitako teo, ary rehefa le alohan'le miditra eo de afaka manasa tanana eo a, eo am'le anona. Moa za moa nda mampirisika zay olona fantatro hoe ampitondrao a solution na gel ny ankizy de mba manasa foana izy a isaky ny isaky teteky satria araka le tenin'i Francis teto hoe tsy tsy tandrintandrinao ianao mikasika maso, mikasika orona, mikasika vava, ianao tsy mieritreritra hoe ahoana fa mety ianao le eo am-panaovana an'ilay ohatrany hoe problème iny an, mety ataonao am-bava tampoka ny stylo an, mety ianao mihitsy mikasika, reny zany e, de tena mila fanaraha-maso. Dia noteneniko le ramatoa le mpiandry tao zany hoe ary aiza ny kasibosinao? Tsy manao? Hum, tsy ary nanao ary izy roa vavy. De nataoko an'izany aiza kasibosinao? De meme zareo. Meme zareo ka vita meme izy teo a. Sady hentitra be a. Memezany ihany a. Satria fantany a. Ianao nge tokony De za zany tsy mahazo manao tsy mampitahotra mihitsy kay za. Tokony niafina tao anaty kasibosy ianao de tsy Nanao teo aho fa fantany ihany ka. Mbola fantany ihany ve? Fantany. Lasa efa blague ary zany. Asa angaha. Nga avoakan'ny lahy kosa ny oron'ny lahy? Ao. Za manko raha vao mivoaka ny oroko de efa fantatry ny orony aho. Raha vao ambany izy le mipetraka de lahy mijoro. Ka eo Aleo amin'ny- somasonao rehefa miresaka amiko izy matsy alina. Ah, ny zavatra nitranga omaly hariva angamba niara-nahita daholo e. Efa tamin'ny 7 ora teo eo. Nisy fotoanam-pifamoivozana tena tsy eritreretina mihitsy. Mahavariana. Mahavalalanina. Nanomboka aty amin'ny Le Glacier aty de efa nitohana. Hatraiza? Hitsofoka ho any ambany tunnel any. Ny avy any ambany koa toy izany ihany koa, iny amin'ny Saint Michel iny. Karakory izay nitranga? Eny, inona no nitranga? Ny tena moa mandeha moto dia lasa aloha, dia nahita an'ilay izy. Hay ilay izy fifandonana fiara anankiroa, mpinamana. Mampametra-pa-, mpinamana ho anareo. Mpinamana izahay. Aloha sy aoriana Aloha sy aoriana izahay. Dia le teo aloha. Janona tampoka zany. Camion daholo ry zareo. Camion Hay ve ben. camion? Camion ben anankiroa ry zareo a, ny iray fotsifotsy, ny iray mangamanga. Dia le fotsifotsy zany a. Raha le voadona vao aoriana zany le izy? Ein, dia petahan'le mangamanga avy ato aoriana izy. Camion ben le mangamanga dia bôfy le fotsifotsy. Camion bôfy le fotsy. Dia le Matoa camion petahan'le bôfy iray zany vao a, aoriana. nanome lalana olona miampita angamba izy teo amin'ny faritany. Eo amin'ny faritany mihitsy ilay zavatra mitranga. Dia tsy na tsy tafajanona ara i Lasa- camion mangamanga avy ato aoriana ary Tapaka an'ilay atao hoe hisitra ve? Tsy tapaka fa mety Popina. Efa lany, indraindray mantsy rehefa lany le rivotra iny dia Rivotra, manao eh. an'izany. Dia mety izay angamba no Izay no nahavoan'ilay tsy manga itondrako camion ny ary rivotra lany. mipetaka midofotra ao amin'ny vodin'ilay. Jereko indray le fo- le le camion bofy fotsifotsy ery ambany ery a- efa ery amin'ny ranon'Anosy ery tsy na makamaka aina, tsisy n'inon'inona. Tsisy n'inona n'inona mihitsy. Tonga dia vaky pa- vaky pare-brise film. Rentaka be ohatran'ny dadatoa Son, ohatran'ny dadatoa Son ohatran'izay. Tena ratsy le camion manga io voa a. Voa mafy mihitsy izy io. Tena mampagaga fa be dia be mihitsy ny accident ana camion tsy Fa mahagaga re Larissa Ny fa tsy antony- mampagaga zany. Mahagaga Larissa. Fa inona no teneniny? Mampagaga ô. Mampagaga, ah tsisy tsisy ah. Ma hein, aza gaga Mampanontany am'le izy. tena kosa ianao. Dia izay ny antom-pisian'ny nahatonga an'iny embouteillage be omaly tamin'ny 7 ora hariva iny. Hay ve hariva Efa alina moa mihitsy? izany fa tsy Fa alina fa ahoana kely. moa tsy nahitako an'izany? Eo teo Ambohidahy izy eo amin'ny faritany. Ah kosa izy ianao hatraty Hatraty amin'ny Saint Michel. Saint Michel ko. Ah, Fa dia tamin'izaho nandalo teo tamin'ny 7 latsaka tsy ohatran'ny tsy mbola nahita tsy an'izany. nitranga izany ilay izy vao voalasana dia mitranga ilay izy ohatra. Satria izaho nanao an'ilay torak'e mivantana iny. Te aa aky iny tsy tratran'iny ianao satria ianao manivaka le mivoaka mankaty eo amin'ny chez Michel nareo nga tsy tonga de nakary Amin'ny chez Michel ka. Avy eo nanaraka ny chez Michel nareo de Iny efa foana vao lasa lalana. kely zany ianao. Vao lasa kely ianao de mitranga le izy a fa rafitra be tena miakatra trottoir ny fiara sasany mandeha. Tsy hanezaka andeha hody. Zay ny zava-misy omaly iny. Amin'ny valo sy amin'ny sivy sy fahatelony latsaka 2 minitra zao Ay dia misy andeha an'le misy aty hanolotra ho averina kely le filazana ity e. Ho an'ny ray aman-dreniny ihany no saika ho atolotra. Vetivety fotsiny aloha alohan'izany ianao alohan'izany a. Dia misy ny averina aty fa nangatahan'ny olona aleo averina ilay izy dia averiko kely a. Alefaso ary. Ny ny nam- misy namana tsy salama zany i Ony Rambelo a, tsy salama izy. Fa ity filazana ity zany no atao antsika rehetra namana sy tapaka sy havana izay maheno an'ity fampielezam-peo ity dia nampilaza ny fianakaviana fa miangavy an-tanan-droa fa tsy azo vangiana izy. Tsy vangiana mihitsy izy Hazavao le izy aloha fa le hoe tsy azo vangiana io ankoatran'ny hoe olona efa tena tsy Ah, an ka, tsy azo vangiana izy a, Tsy le tokony lay vangiana toerana aloha zany izy. tsy azo vangiana, tsy azo hamangiana le toerana. Moa ny toera- toe-pahasalamany marefo, izy a matanjaka zao a, fa marefo izy amin'ilay aretina mahazo azy a, de tsy vangiana izy. Ny fianakaviana no tena zany fa ny mpitsabo no tena no miteny an'izany hoe aleo izy aloha tsy vangiana fa ho tenenina eto ihany aho rehefa afaka mamangy ianareo. Fa misy ol- misy ny olona kosa izay miteny hoe zay mba te hanefa ny adidinay aminazy dia Satria akamanay izy. Ah, satria akamanay, satria havanay izy a, dia afaka aterinareo ato amin'ny RDJ Dia mirara ilay kopana izy. indray ireo SMS zany Ah. teny hoe marary inona izy, marary inona izy. Ah, le aterinareo ato amin'ny RDJ le izy a, fa ho asiana urne moa ny ato a, dia Mbola tsisy ihany. atsofoka ao, tokony efa nisy, dia atsofoka ao le izy a, na alefa amin'ny vola mivantana amin'ny vadiny a, zay mitondra ny laharana, amin'ny vadiny a, izay mitondra laharana zéro trente, 034 13 157 91, 034 13 157 91, zay zany a ny ilay Mankasitraka indrindra. filazana. De efa maromaro nareo mandefa hafatra ato a, de tonga any reo fa aza matahotra re nareo, fa tsy aty amiko ny alefa le amin'ny vola fa pihako koa. Ahoana kosa aza manao an'izany Zay kosa ianao zay e. tena marina e. Tonga any kamboko de tonga any foana kamboko. Tonga any io. Tonga any foana na ny hafatra ny fitondrana am-bavaka fa fitondrana am-bavaka moa zany no tena angatahana aminareo a. Misy olona Ary manontany ity zany moa a hamafisina. Hamafiso. Izy tompoko de tsy mangataka. Tsy mangataka fanampiana araka ny fahadisoana izay alefan'ny sasany a, ao amin'ny Facebook eo. Tsy mangataka fanampiana izy. Tsy mangataka e. Zay zany le izy. Tsy mangataka eny e. Izy no andà rehefa omena e. Rivotra zany ka. Andà ve izy moa raha misy manome fa le izy zany moa tsika manana ny fomba malagasy-tsika. De tsika ihany koa Ah, iny manana fotsiny ny- fanamarihana fotsiny satria nisy olona miteny hoe sahirana hono zareo de mangataka, tsia. Tsia zany, Tsy any tsy le izy zany ka. le izy. Tsy any am'zay le izy fa vazivazy ratsy ny i lery ary ange ohatra za zao nandeha tany am lery zany de rehefa handeha zany de hozy lery angaha le ty raha tsy manao ohatran'le ataon'olona le mamehy valopy tabozin'ny lalana ao azafady ilay ty Vao miditra tompoko de hivoaka indray aho. Ah, ka hozy izy hoe da andeha am'zay le tsy arambelo fa raha mangatsiatsiala zany fa de efa Fa elah kosa aloha tsy mba mitondra an'ireny mihitsy izy ka mamangy. De hozy izy lery. Tonga any amiko elah ny 20 tamin'izaho tany, tsy nitondra mihitsy Ala le hozy izy tsy mitondra le valopy le le valopy fotsifotsy le asiana volo. Tena hoe adala aho. Fa hoe, nomeko izy ka. Teo aloha tsy fidianan'ny lahy inona moa zany zao mbo hohanina. Inona ny sarotsaroan'ny vavalahy any? Iny se- Polisy moa izy iny e? Sao dia teny manko izy hoe sifflet dia efa sarotsaroany vavany io. Ka dia mankasitraka be dia be an'ireo izay Mitondra ny teny mitondra teny firariantsoa, mampahery an'ilay mitondra am-bavaka, fankaherezana. Dia mirary soa kosa ho an'ny ray aman-dreny rehetra izay manana zanaka manao fanadinana amin'izao fotoana izao, firy minitra ilay izy eo raha mahantra, fa mbola hiatrika izany fanadinana izany ny ankizy rahariva amin'ny iray ka hatramin'ny telo. Efatra sy fefany. Efatra sy fefany farany. Mbola misy zavatra anankiroa ataon'ny zareo izany rahariva, roa maraina dia roa hariva, izay moa ny ataon'ny ankizy a? Ah, telo maraina. Telo maraina dia roa hariva. Ny telo mipetraka dia iray mandeha. Dia aza adino ihany koa fa misy ny mpisoloky miôdiôdy manodidina ny toeram-panadinana milaza hoe firy numéro-n'ny zanakao, tianao ho afaka CP nga izy? Tsy raharahako na tsy afaka CP ary fa tsisy dikany akory CP. Eny fa hoe zava-dehibe ny fiainan-janakao, firy numéro-n'ny zanakao fa misy an'izany. Na BEPC na Any amin'ny CP Aza dia efa manaiky. hanao risoriso sahady. Ho antsika mpianatra koa aza manaiky rebirebena hoe misy fito ny sujet. Aza mikindenindendina amin'izany mihitsy satria zavatra mitranga tsinona izany. Misy fito ny sujet hono ery e, dia lasa mikoropaka mandeha makany daholo. Ary ity ity mpampianatra ity no mahita sujet foana e, tsisy an'izany. Izao ny zavatra mitranga satria ho feheziko anatin'ny fotoa- Anaky fotoa- anaky telo anao fehezanteny rano fohy ny a. hariva, anaky efa, telo ny hariva. Malagasy a, dia français a, dia géographie. Telo ny hariva zany e. Izao ny zavatra mitranga, misy. Hay, misy an'izany tantara sy fampivelarana araky ny maninona izany kay. Ny ny CNAPMAD, henoy tsara le zavatra teneniko a. Ny CNAPMAD a no Manao ny manoratra ny sujet hivoaka amin'ny taratasy. Manota kosa angamba. Manota. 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 Izay tsy manota taminareo. Ah. Izay tsy manota aminareo aoka CNAPMAD. Misy a ireo Tsy nahazo elah. diso, misy diso any amin'ny fanontana any, ariana ao anaty. Ka manota ve lesy moa tsy ho diso a? Ariana ao anaty poubelle fa misy bandy maka, le mpiasa le mpanota an'le izy tao tamin'izany fotoana izany tsy mahalala an'le hoe inona ity na momba an'inona fa grave be ny zavatra nitranga tamin'izany e. Ny le bandy Ka zay na mahatonga alainy an'le hoe hoentiny any amin'ny quarantaine. WC. Hoentiny any amin'ny WC le izy. Ireo Izy le ve moa taratasy mahalala? misy diso izany hoe nisy niforetaka ny encre sy ny sisa tany amin'ny CNAPMAD. CNAPMAD zany a, misy miaramila miandry sy polisy mihitsy hoe tsisy mivoaka ato savaina rehefa mivoaka avy ao amin'ny CNAPMAD. Inona sa le fihodinan'ny sujet eo ambonin'ny machine dia miohaka. Tsy hita zany ny soratra eo, tsy hita ny inona eo, fa rehefa misy anankiray roa simba de ariana ary esorina, de ariana ary, de iny iny bandy iny an, tena enjehan'le mpangalatra zany e, hoe inona ny hitan'lah teo, sarina voninkazo. Fa zany afa. Sarina voninkazo hono e! Eh, sarina voninkazo. De tonga de iny zany ny sujet hivoaka any an, momba ny siansa zany hoe de sarina voninkazo ny hitan'le bandy tao am'le mpiasa ana CNAPMAD ohatra, tonga de mikorontana manerana ny mpampianatra be dia be hoe voninkazo no hivoaka any. Azonareo? Hay Satria misy any- tononkira amin'i Eric Manana. Na hoe Tsy haiko sarina Eric Manana trondro. kay io ka. An'i Rado. An'i Rado. Na sarina akoho, akoho no hitako teo. Sarina akoho no hitako hozy izy le bandy, le bandy io zany tsy mahay n'inon'inona mihitsy fa mpanary fako izy. Mpanary an'le fako avy ao amin'ny CNAPMAD izy de sarina akoho no hitako. Akoho inona? Akoho de ohatran'ny misy kitaditadin-javatra be ao amin'le vatan'le akoho. Ah, appareil digestif na akoho zegny. Fa tena zany ka anao magnano eky zany hiagnano izy. Jerena amizay ny tery ny programa tsisy an'izany mihitsy. Sao de mba hanolona ary zany fa tsy Tena sarotra be le izy e, fa ty ny antsika ray aman-dreny sarotsika fa fampanadinana ny zanatsika. Aza adino. fa be dia be Aleo izy re zavatra afaka amin'ny fahaizana. Aza adinoina fa dia misy Aleo izy foana afaka amin'ny fahaizana re moa. fakam-panahy, misy ny miteniteny foana manodidina ny ray aman-dreny hanao examen fa tsy hoe akory hoe ah sarin'akoho zay ny niboaka hitan'ingahy mpagnary fako, sarin'akoho fa jerena ilay izy tsy akoho fa hay le bandy iny tsy mahay mijery fa trondro, fa be a! Fa Après digestif ny akoho. Après Fa. Fa tsy rehefa kely appareil digestif ana trondro mihitsy le atao any amin'ny fotoana io. Ina daholo ny lasa amin'ny fikarohana be am'zay le ankizy rehefa avy eo. Mpampianatra mihitsy no marary an-doha ka. Marary an-doha le mpampianatra. Inona ary zany, inona ary zany raha fantatrareo ary Eh, de mametra De veloma mihitsy inona ary izy. zany veloma. Mirary soa. Veloma. Mirary soa. Mirary soa e. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy miova fandaharana. Rivotra tsy miala aminao izany! Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany an! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra, vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taksibe.